Aleloia! Dia miarahaba antsika rehetra rehetra indray izay tratrantso amin'ity androany ity an! Dia manana fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra rehetra izay tonga eto miaraka aminay amin'izao fotoana anio izao. Aleloia! Dia ny fiadanan'ny Tompo anie ho amintsika tsirairay avy izay nifidy niaraka aminay indray amin'izao alina izao amin'izao mialohan'ny handehanantsika hatory hifampaherezantsika eto amin'ity androany ity. Dia ny fiadanan'ny Tompo anie ho amintsika tsirairay avy. Dia matoky sy mino izay fa Fa mahery tsara daholo indray tsika rehetra rehetra eto androany a! Za rehefa mahita anao tonga eto dia faly aho hoe nitahian'Andriamanitra ianao. Dia tsika tsisy hiteny hoe tsy nitahian'Andriamanitra androany fa tena nitahian'Andriamanitra daholo satria nivoaka ny trano tsika dia tafody soamatsara, betsaka ny nivoaka tamin'ny maraina tsy tafody tao an-tranony a! Ianao mbola mahita ny ankohonanao indray, mbola mahita ny ny havanao indray a, ny vady aman-janakao a! Ary indrindra indrindra, mbola manam-potoana indray tsika afahana mihaona mifandray amin'Andriamanitra amin'ity androany ity amin'ny alalan'izao fandaharana izao an, ka dia tonona amintsika ny fiadanan'ny Tompo. Dia miarahaba anao an, raha misy androany izy vao tonga eto an, vao miaraka aminay, dia tena tonga soa ianao. Izay rehetra rehetra ireto an, efa ekipa anankiray mantsy izay rehetra rehetra hitanao ireto an, dia miara-miarahaba anareo rehetra rehetra izay vao vaovao tonga eto androany an, dia ho tahian'Andriamanitra anie tsika tsirairay avy an. Dia mahareta hatramin'ny farany fa hiaraka tsika eo amin'ny adiny iray sasany latsaka eo an, amin'ity androany ity an. Dia hifampahery isika rehetra rehetra hiaraka amin'ny ekipa mahafinaritra Rahalahy Tojo ny hivavaka fanombohana, ny tenako no hitondra tenin'Andriamanitra, Ranabavintsika Ranabavy Rodina ny hivavaka ho an'ny fanombohana, za no hitondra tenin'Andriamanitra, Rahalahy Tojo no hivavaka ho an'ny firenena amin'ity androany ity. Dia ho tahian'Andriamanitra anie tsika tsirairay avy. Raha kivikivy ianao tonga eto, tsy olana izany. Tany ivelany tany tsika nahita fahakiviana. Ketraketraka ny finoanao a, ie nandreraka ny finoana tany tany ivelany tany. Fa eto ny ataontsika hampitombo an'ireny a, hampitraka izay mitanondrika anie ny tenin'Andriamanitra, hampahasalama izay tsy salama. Raha misy marary eto androany a, dia tena mino aho fa hiditra anatin'ny taolanao sy hatrany anatin'ny nofonao mihitsy ny tenin'Andriamanitra androany dia hampahery anao, hitondra fifaliana ho antsika rehetra rehetra. Rahalahy Tojo Mickaël no niditra voalohany teto a, anabavy Ericka. Rodina, Itody, Marie Jo, Elisa, Angela Yu, Aimé Lovely, Ursula, Lala Chelina, Marie Raf, Olga Ranorosoa, Yama, Aleloia, Zina Théoda, Bea Marie, Sandrine Erika, Berthe Sava, Véronique, Tiana Rakotoarizaka, Naira, Rolly, Céline, Preta, Miorak, isika rehetra rehetra izay efa tafiditra dia tahian'Andriamanitra anie isika rehetra rehetra. Maharita hatramin'ny farany. Milaza zavatra aloha dia ndao tsika aloha hivavaka ho an'ny fandaharana ka ndao hampandrosoantsika ny anabavintsika Rodina hivavaka fanombohana izy amin'ity androany ity dia aorian'izany heno hira isika. Tahin'ny Tompo Anabavy Rodina hanao ny fitenenana. Tahin'ny Tompo Pasitera dia tahin'ny Tompo antsika tsirairay avy. Dia mbola hiara-hivavaka antsika hanapetraka izao fotoana eo am-pelatanan'Andriamanitra. Vavaka. Jesosy malala o, mbola faly misaotra Anao izahay amin'izao fotoana alina izao, satria mbola notantanina narovanao izahay nandritra an'iny tontolo andro iny ka tratra izao alina izao. Tompo o, tsy ny herinay na tanjakay Andriamanitra o nahatratraranay izao fa noho ny hery avy Aminao ary noho ny fitantananao anay, fiarovanao anay, Famindram-po izay nataona taminay tsirairay avy reto ka mbola nahatratra izao alina izao. Mendrika omegny fisaoragna tokoa Ianao Andriamanitra ô satria lehibe ny fitiavanao anay. Ankehitriny izahay Andriamanitra ô nandritra an'izany tontolo andro izany, maro zavtra izay misy, mety misy zavtra izay tsy araka ny sitraponao na ny tenenin'ny vavanay Andriamanitra ô, indrindra ny masonay izay mijery avy vava, miboaka avy ao amin'ny fonay Dia hivonanay izany Tompo o. Avelà ny helokay tsirairay avy reto, mamindrà fo aminay tsy avy ana Andriamanitra o, Ilay mpamindra fo. Ankehitriny izahay Jesosy malala o, izay nentin'ny mpanomponao, izay hitonga ny hafatra eto Andriamanitra o, raha misy mangetaheta handeha hanatona izao fotoana izao, afaingiano ny diany Andriamanitra o, tahio izy amin'ny asa izay atany mba ho tafiatrika izao fotoana izao, mba hahazo hery eto amin'izao fotoana izao Andriamanitra ô. Afaingano izy Tompo ô, ary ireto mpanomponao izay hitondra izany hafatra izany Andriamanitra ô. Mangataka ny Fanahana Masina rotsahy eto, ary Anà hampahiritra an'izany mason'ny mpanomponà izay hamaky ny Teninà sy hanazava izany Teninà izany Andriamanitra ô. Ary tsaha izany fananana masina izany Tompo ô, enga anie izay teny izay entigny eto mba tsy ho hisy ho latsaka eo aminay tsirairay avy. Ary eto koa Jesosy hifandimby eto ny mpanomponà izay hivavaka ho an'ny firenena, dia hangatahika aminà hanatanteraka izany, ary ny fanahana masina arotsaho amin'ireto mpanomponà izay hihaino izany teny izany, ny asan'ny devoly aza avela hanjaka amin'ny isan'ny tsirairay avy. Aza avela ho hisy hanabataba Andriamanitra tsy afahagna hihaino izany teny izany, satria izany teninà izay ny teny fiainana, azahoanay izany fiadanana sy fiainana mandrakizay izany. Enga anie Tompo ô, mba samby ho tafiditra ao am-pon'ny tsirairay avy ary hahazo hery ireto olo vahoakanà izay hihaino izany teny izany. Jesosy malala ô, rakôfy ny rànà izao fitaovagna izao, Ny connexion-nay rehetra enga anie handeha tsara mba tsy ho tapatapaka eto Jesosy malala ô. Matoky Anao aho Jesosy ô, eto tokoa Ianao, ny fanatrehanao aminay tsirairay avy amin'izao fotoana izao. Misaotra Ray ô, misaotra Jesosy malala ô. Aleloia. Amen. Aleloia. Tahin'i Jesosy a. Misaotra betsaka ny anabavy Rodine tsika tao anatin'izay vavaka izay. Tahin'ny Tompo anabavy Linda Oni, misy Linda anakiroa zany eto, misy ancienne Linda dia misy Linda Oni, Tahin'ny Tompo a, zay avy no hitanao teto dia tonga soa ianao a, i Tody Rahonisoa, Thierry Ralibenja, Sahondra Razaha, Armand Lalao, Tahin'i Jesosy tsika rehetrretra zay tafiditra dia tonga soa, maharita hatramin'ny farany. Andao aloha tsika heno hira ary e, andao tsika heno hira mahafinaritra a, androany tsika heno hira fataontsika eto izy ity fa androany tsika hiresaka momba ny tahaka ny mahazatra moa dia resaka momba ny fiainana mandrakizay tsika, aleloia, zay foana ny resahantsika eto e, fa hiresaka momba an'izany foana tsika. Andao ary ataontsika aloha ity hira ity e. Matetika izy ity any amin'ny faran'ny fandaharana no ataontsika fa androany indray aty alohan'ny fandaharana izy no ataontsika. Dia ao anatin'ity hira ity tsika dia haka fotoa haka inona izy haka seza, haka baiboly dia hihaino tenin'Andriamanitra isika aorianan'izy ity. Mino finaritra ary isika rehetra andao ary. Ho avy ny andro iray hisokatra ny lanitra e Izaho sy ianao ilay niatrika ady Efa antsika koa ireo voady Ilay fahoriana teo anie Hody fifaliam-be Hitako ianao mira fiderana be. Ho avy ny andro iray hisokatra ny lanitra e Zaho sy ianao lay niatrika Efa antsika koa reo voady Lay fahoriana teo anie Hody fifaliam-be Hitako ianao mira fiderana be. Iny ianao iny e, lay mpandefitra no miady iny. Ianao iny. Iny ianao iny e, lay be fitiavana no miady iny. Haleloia. Iny ianao iny e, nanetry tena no miady iny. Efa aoriana teo, lay ranomaso teo nasolo fiadanam-be. Ireo anjely ambany ankizy no indray mitsena anao, azonao, azonao ilay paradisa, i Jesosy ilay fanekenao. Ireo anjely ambany ankizy mitondra satroboninahitra, tena satrony anao. Ry mpanompo tsara mendrika ny anarany e. Tena satrony anao ry mpanompo tsara mendrika ny anarany e. Misaotra Jesosy. Hisaintsaina an'izany tsika androany ry havana hoe hisy satroboninahitra ho asatroka antsika ao aoriana kely ao. Haleloia. Mijoroa ianao. Na antitra ianao na tanora rehefa navita ny fihazakazahanao ny dia ohatr'izao ny lalovantsika e! Jesosy ny hanome anao an'ilay satroboninahitra eo anoloan'ny anjeliny. Haleloia! Ho avy ny andro iray izaho sy ianao hiatrika Ilay fanasana lehibe Amim-boninahitra e Fifaliana sesehena Izay jerena volamena Hitako ianao amim-pifaliam-be Ianao, ianao iny e, ilay mpandefitra ny aminy. Iny ianao iny e, ilay be fitiavana ny aminy. Ianao ilay be fitiavana noho ny amin'i Jesosy io. Ianao ilay mandefitra noho ny amin'i Jesosy io. Haleloia. Ianao ilay mahery tena noho ny aminy io. Fahorianao soloina ranomaso fa maharesy anao. Haleloia. Amen Jesosy ô. Fifaliana be ho anao izay mandresy e. Fiadanana e, fifaliana be ho anao izay mandresy e. Ireo anjely an'alik'izy no indray mihira hoe, Hosana, Hosana voninahitra e, ho an'Andriamanitra lehibe. Ireo anjely an'alik'izy no indray manandra-peo hoe, Fiadanana e, fifaliana be ho anao izay mandresy e. Fiadanana e, fifaliana be ho anao izay mandresy e. Aleloia. Tsy haiko ianao an, fa za rehefa mihaino an'iny hira iny dia tena mampihetsika ny foko iny ary mahatonga anah tena hoe Jesosy a, tena mba ataovy tonga any aho an! Aleloia. Izany ny antony ny anton'izao zavatra rehetra iainantsika izao. Dia indray tsika, hoy ilay hira hoe ianao ilay mandefitra. Ny antony andeferantsika tsy noho ny amintsika, tsy hoe natiorantsika no mpandefitra. Indray tsika ohatra hoe misy mpanao teniteny marary dia te hitroatra tsika. Inona mahatonga antsika tsy te hitroatra intsony? Mieritreritra tsika hoe ah tsika ho any an-danitra tsika, tsika tena tena mila mitazona ny fontsika tsika. Misy olona indraindray tena mety hoe tena mitondra marary antsika mihitsy an, fa izao ny antony itandremantsika an'ireny, raha misy olona miteny ratsy antsika dia tsika tsy miteny ratsy na dia izany ary tsika taloha fa satria tsika mieritreritra hoe ah za teo any an-danitra dia tsika lasa be fitiavana na tsy izany ary antsika satria maninona? Tsika mieritreritra hoe ao any an-danitra isika, aleloia. Dia ho tahin'Andriamanitra anie tsika rehetra rehetra. Andrina Suzelle, Anabaviaina, Rodina, Ancel Linda, misy Linda anankiroa nareo androany ry Linda a, misy Linda anankiray koa ao ambony ao, aleloia. Ranabavy, asiako ranabavy daholo moa rehefa miteny an'ireny fa tsy hoe aleloia. Marie Gilda, Izay mbola tsy voarabako teo angamba an! Aleloia. Dia izao ary e, hihaino ny tenin'Andriamanitra isika. Androany an, misy fotoana tamin'ny herinandro lasa, dia saika handefa an'ity toriteny ity, izany hoe zahako ihany moa izany ny toriteny androany, dia zahako ny hamelabelatra azy. Fa izy ity an, tamin'ny herinandro lasa tany, na tena naneritreritra hoe andeha haveriko Torina ao amin'ny radio izy io, ao amin'ny ao amin'ny Vavaka Fihembena izy io, na dia efa be dia be taminareo aza nahita an'ity toriteny ity. Ary ny tena marina ity toriteny ity no ny ankabetsahanareo, ity toriteny ity no nahafantaranareo anay, hitanareo teny, nisy nizarazara teny. Dia izay no nahatonga anareo teto. Dia tamin'ny herinandro tsy haiko izay nilazanao hoe tena te hamerina be an'io toriteny io aho. Dia nefany an, tsy izay ilay fotoanan'Andriamanitra. Mbola nalaminy. Fa androany an, nisy fiovana ny programa, dia izy ity no toriko henointsika amin'ity androany ity. Izany hoe henoinareo ilay izy na dia efa henonareo ary an, fa hitondra fanazavana bebe kokoa momba an'ilay izy aho rehefa avy eo. Ka dia mihainoa finaritra ary. Toriteny nataoko teny ambony fiarakodia izy ity an, tamin'ny taona 2017. Tamin'ny volana marsa 2017 aho nitoriana izy ity an. Andeha hiasa any Paris aho tamin'izany. Dia tahaka ny isan'andro moa, mivavaka ianao alohan'ny handeha hiasa, mivavaka ianao rehefa mifoha. Dia tamin'io fotoana io aho tena, tena, tena torotoro fo aho nivavaka. Dia iray tany an-trano. Dia tena reko mihitsy hoe tena Jesosy a, tena aiza ho aiza ny fiomanan'ny olona Jesosy a, aiza ho aiza ny fiomananay, fiomanan'ny olona amin'izao fotoana izao a, ny amin'ny fiavianao. Dia rehefa teny an-dalana aho dia nijanona kely mihitsy aloha dia hoy aho aa, andeha hitory teny aho a, hanala an'ity embouteillage tamin'izany aho, adiny iray sasany aho miala any an-tranonay mankany à Paris, miaraka amin'ny bouchon, dia hoy aho aa, tena hitory teny aho a, tena ho lazaiko amin'ny olona fa efa akaiky an Jesosy ka dia mino finaritra ary tsika rehetra rehetra e! Aleloia! Dia raha efa henonao matetika ity toriteny ity dia miverina maka mihaino indray ianao androany dia hiverina eto ary avy eo an, za ny hamelabelatra ny toriteny an izay nety ka dia mino finaritra ary an! Ah, ity ilay lamba bleu ranabavy Naira sy ry ranabavy Soameva mbo ohatran'ny mbola tsy hitako ato, ity ilay lamba bleu an, henointsika amin'ity androany ity, mino finaritra ary an, dia miverina eto ary efa avy eo. Aleloia! Dia faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity andro mahafinaritra be ity an. Hizara kely tenin'Andriamanitra aminao fohy dia fohy aho an. Tenin'Andriamanitra mba tena mahakasika ny foko an, dia tiako mba zaraina aminao. Tenin'Andriamanitra izay diso fantatsika loatra ao amin'ny Matio an, toko faha-24 andininy faha-30, izay mivaky manao toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary amin'izany andro izany dia hiseho eny amin'ny lanitra Ny famantarana ny Zanak'olona ka dia hitomany ny firenena rehetra ambonin'ny tany, ary hahita ny Zanak'olona avy amin-kery sy voninahitra lehibe eo amin'ny rahon'ny lanitra izy. Ary amin'izany, ary amin'ny hampanenoana mafy ny trompetra, dia haniraka ny anjeliny izy, ary hanangona ny olom-boafidy avy amin'ny vazan-tany efatra hatramin'ny faravodilanitra rehetra. Dia matoky aho fa hampahery anao indray ny zavatra tenin'Andriamanitra izay hozaraiko aminao amin'ity androany ity. Izany raha lasa nababo malala ny tenin'Andriamanitra manao hoe, Ho avy ny fotoana, hiseho eny amin'ny rahon'ny lanitra Jesosy. Ho avy ny fotoana, dia eny amin'ny rahon'ny lanitra hisy ny famantarana ny amin'ny fiavian'ny Zanak'olona ary ho avy amin-kery Jesosy. Efa voalazan'i Jesosy ange izany e. Jesosy dia efa teo amin'ny fanapahana niaraka tamin'Andriamanitra hatramin'izay, niara-nanjaka tamin'Andriamanitra fony mbola tsy ary izao tontolo izao ity. Fa nampidinina tetỳ an-tany Izy ho tonga nofo hitondra famonjena ho antsika. Ary niverina niakatra tany an-danitra Izy rehefa nitsangana tamin'ny maty. Fa efa nilaza koa Izy fa mbola hiverina indray. Ataontsika ambanin-javatra raha lasa anabavy malala izany tenin'Andriamanitra izany indraindray. Ohatry ny tsy fantatritsika ny fahalehibeazan'izany hoe Jesosy tena hiverina. Sao dia heverin'ny olona fa hiverina Jesosy ka hiverina hijery fotsiny. Hiverina Jesosy hitondra cadeau. Hiverina Jesosy hitsiditsidika antsika. Tsia! Amin'io fotoana io Izy no tena hiverina. Araka ny voalaza any amin'i Daniela misy an'izany, ao amin'ny Baiboly dia efa voalaza hatramin'ny voalohany fa ho avy indray ny Zanak'olona. Hitomany Azy ny firenena rehetra, hitomany Azy. Voalaza amin'ny Tenin'Andriamanitra koa hoe hitomany Azy ny olona rehetra ary hahita Azy avokoa, eny na dia ireo izay nandefona Azy aza. Io nge raha lazaina babo malala na tiaka na tsy tiantsika. Na tianao na tsy tiako, na mahafaly anao na mampalelo anao, ny tenin'Andriamanitra dia tsy maintsy ho tanteraka. Lasa Jesosy namboatra fitoerana ho antsika. Inona no nahatongavan'i Jesosy tety an-tany? Nahatongavan'i Jesosy tety an-tany dia mba nitondra famonjena ho antsika, mba hahafahantsika manana an'izany hoe tapakila ho any an-danitra izany. Izay mino sy atao batisa no ho vonjena hozy ny tenin'Andriamanitra. Raha atao batisa fotsiny ianao sy tsy mino, tsy ho vonjena ianao. Hozy Jesosy hoe mora tonga va hahita finoana indray, raha miverina va hahita finoana. Nametraka finoana ny nahatongavan'i Jesosy teto raha lazaina Bavy Malala, nampitombo finoana. Namboly indray taty anatintsika izany finoana izany. Fa ny zavatra mampalahelo dia izao, indraindray amin'izao fotoana izao rehefa mandinika ianao, mandinika ny fiainan'ny olona, ohatran'ny matimaty ho azy Jesosy. Ohatran'ny hoe maty antoka ihany Andriamanitra. Maty antoka ihany Izy nandefa an'i Jesosy tety ho faty, ho latsa-drà. Mba hamonjena ahy dia hamonjena anao. Za raha lasa anabavy malala misy fotoana mivavaka. Dia rehefa mahita ny fahotan'ny olona, mahita ny faharatsiana amin'izao fotoana izao, amin'izao fiainana izao, dia malahelo an'i Jesosy aho, malahelo aho hoe Jesosy a tena raha izao ange ny jerena maty antoka ianao e. Novonoina ianao, nalaim-baraka ianao, nolefonina ianao. Fa inona ny vokatra azo? Mbola kely ny vokatra. Firy ny olona maty? Za aloha tsy zany za tsy mahafantatra iza avy mankany an-danitra. Fa ny olona ho any an-danitra dia ze olona nifandray tamin'Andriamanitra, ze olona mitandrina ny ny akanjony ho fotsy madio. Tsy fantatro avy ny fiainan'ireny olona maty ireny, tsy afaka za tsy afaka hitsara n'iza n'iza, za aza mbola ho tsaraina. Fa rehefa mandinika kosa ianao, misy olona ange maty anatin'ny fisotroan-toaka e, misy olona ange maty anatin'ny fijangajangana e, sarotra kosa ny hino an'ireny olona ireny fa miala aty ireny ka ho any an-danitra. Izay tsy masina tsy hahita an'Andriamanitra, izay tsy manam-pahamasinana tsy hahita an'Andriamanitra. Ny zavatra olana dia izao, ho avy ny fotoana, ary tsy maintsy ho avy izay, tsy maintsy, satria tsisy zavatra izay notenenin'Andriamanitra tsy ho tanteraka, tsy misy zavatra izay izay voasoratra ka tsy ho tsy ho tanteraka, fa ho avy eny amin'ny rahon'ny lanitra Jesosy, ary amin'izany fotoana izany, hisy ranomaso, hisy ranomaso. ety amin'ity tany ity fa zao, hisy karazana ranomaso anakiroa, misy karazana ranomaso anakiroa, satria aoka ho fantatrao fa misy karazany nge ny ranomaso e, ho avy ny fotoana, ho avy tokoa izy, ary zao no teneniny any amin'ny tenin'Andriamanitra manao hoe, na hahita azy ny maso rehetra, Eny, na dia ireo izay nandefona azy aza. Na ny nanongotra ny volombavany, na ny namely totohondry azy, na ny nandrorana azy, na ny nanala baraka azy, na ny nandrafitra ny satroka tsiro ho azy, na ny nikapoka azy tamin'ny karavasy, na dia ny nandrafitra ny hazo fijaliany, na dia ny nandefona ny lanivoany, na dia ireo naneso azy. Ilay teny nanao hoe, Lety milaza fa mare mahavita mandrava ny tempoly ary manangana azy ao anatin'ny hateloana, nefa ny tenany aza tsy afany eo. Raha zanak'Andriamanitra tokoa ianao, vonjeo ny tenanao. Ireny olona rehetra ireny dia hahita azy. Ny mason'ireny olona ireny dia hahita azy. Hahita azy ny mason'ny olona nanome azy hatramin'izay. Hoe, He, izao ny mpanjakan'ny Jiosy. Fa zao, hahita ny maso, hahita azy ireny maso ireny, ary hitomany ihany koa. Fa ny an'ireny olona ireny dia ranomaso pahoriana, ranomaso pijaliana, ranomaso ilay milaza manao hoe izay no vitany amiko, tsisy hevitra intsony ny amiko. Satria aoka ho fantatrao rahalahy sy anabavy malala, fa amin'izany fotoana izany, rehefa ho avy Jesosy, Tonga eny amin'ny rahon'ny lanitra izy. Sao dia heverinao izay mpanompon'Andriamanitra ireto fa olona tsy misy atao ka tsy misy ho toriana ka mitory foana hoe ho avy Jesosy, ho avy Jesosy, ndao hivavaka. Ny anton'izany rehetra rehetra izany dia satria fantatray, raha mbola tsy fantatrao, sao ianao mieritreritra fa tonga eny amin'ny rahon'ny lanitra Jesosy. Dia izay ianao vao hibebaka haingana hiteny hoe iny Jesosy dia mitomany amin'izay Jesosy ah, mifona aminao aho, Jesosy ah. Ity aho, Jesosy ah, afoko ny ratsy fanaoko, tsia. Amin'izany fotoana izany dia voalazan'ny Tenin'Andriamanitra hoe tsy misy intsony fibebahana azo raisina, tsy misy vavaka azo raisina, tsy misy fanenenana azo ekena. Aza le, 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 aza le jiolahy teo amin'ny hazo fijaliana ny ataonao mahavelom-panantenana anao hoe iny aho rehefa teo amin'ny farany vao notenenina hoe tsarovy aho Jesosy. Hafa iny. Tsy hitovy amin'iny ianao izay toriana isan'andro isan'andro ka tenenina hoe mialà amin'ny ratsy fanao. Raha lasa anabavy malala, tsy azahoana diplaoma ny fanaovan-dratsy. Mba teo koa aho niala. Mba naditra koa ny tenako. Nankamamy amin'ity fiainana ity. Fa tsy nahazo diplaoma aho. Tsy nahazo mari-pankasitrahana tamin'ny ditra. Misaotra an'Andriamanitra re tsy maty. Misaotra an'Andriamanitra tsy tonga Jesosy tamin'ny tao amin'ny fotoana nampaditra ny tenako. Fa anisan'ny olona very indrindra aho. Tsoriko anao izany. Fa raha miteny anao foana ny olona mpitory amin'izao fotoana izao hoe atao hibebaka, atao hivavaka. Satria fitiavana anao izany. Fitiavana anao izany satria ho avy ny fotoana na hitomany ianao, na hibebaka ianao, na hiangavy ianao, na hiteny ianao hoe Jesosy a, za tia anao. Amin'izany fotoana izany tsisy azo raisina intsony ange. Tara loatra. Tonga eo amin'ilay fotoana hoe tara loatra. Ary hampalahelo ny olona amin'izany fotoana izany. Satria voalaza ange hoe. Tsy misy fiainana ratsy ohatran'izany any amin'ny fahaverezana izany, ary io dia ho mandrakizay, mandrakizay, tsy hisy intsony hoe hiaritra kely 10 taona aty aho, fa mandrakizay. Ranomasom-pijaliana, ranomasom-pahoriana, ranomasom-tahotra, raha tonga tokoa ny fotoana, izay tsy ho ela. Miseho eny amin'ny rahon'ny lanitra Jesosy. Te hiteny aminao hoe tsy tiako ho tonga amin'izany toerana izany ianao. Tsy tiako ho tonga amin'izany toerana izany tsika tsirairay avy. Na havako ianao, na namako ianao, na inona ianao, tsy tiako ho tonga amin'izany toerana izany ianao. Avy ny fotoana, amin'izany fotoana izany kosa. Misy olona koa hitomany. Fa zany olona hitomany zany dia olona mitomany am-pifaliana. Le olona le miteny manao hoe, hitanao le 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 olona le le miandry. Hitanao misy olona mety nigadra aman-taonany maro. Tonga ny fotoana amoahana azy. Ivoahany fonja. Mitomany zany olona zany. Fa mitomany miteny hoe tonga ihany le fotoana. Amin'izany fotoana izany. Dia misy koa ny olona hitomany. Vitsy ihany ilay hitomany eto. Hitomany mpifaliana. Hitomany ka hiteny manao hoe Jesosy ah, tonga ihany ilay fotoana. Satria ho an'ireny olona ireny dia izao. Tapitra ny ady. Tapitra ny ady. Satria ady ny ataontsika eto amin'ity fiainana ity. Ary izany indrindra no mahatonga ahy miteny, aza mifikitra eto amin'ity toerana, eto amin'ity tany fandalovana ity ianao. Fa ady no lalovantsika eto, ady vao mifoha mandra-pahalin'ny andro dia miady. Misy ny fotoana ange, mahafinaritra ny fiainana eto, dia tahian'Andriamanitra, tahian'ny Tompo. Milamina ny tokantrano, mahafinaritra ny fiainana. Eny e, fa mandalo ihany ireny fa tsy maintsy ho avy ny fotoana hitomaniana, hijaliana. Handalovana ady satria fandalovana eto ary ady ny lalovantsika eto. Aza manorina ny fonao eto. Raha mety ny fiainanao eto, misaora an'Andriamanitra, manompoa an'Andriamanitra mba ho tsara ny fiainanao eto ka hitohy any an-danitra izany fahatsarana izany. Fa raha ianao no isan'ny olona tsy mitsahatry ny mijaly, mandalo ady, mivavaka ianao rehefa mijaly any an-tokantrano, tsy mety tafita manam-bola, miady amin'ny fiainana, dia teny aminao aho. Za tsy fantatro hoe mbola ho mety ho avy ve ny fotoana tena tena hahatonga anao ho milliardaire. Misy mantsy ny olona mampita mampanantena olona ohatran'izany. Za tsy mampanantena anao ary te hiteny anao aho fa tsy ny milliard no mahasambatra raha lasa anabavy Tena marina. Ireny ary mitondra antsika mankany amin'ny mankany amin'ny fahaverezana. Za tsy miteny hoe tsy tia vola aho, tsy mila vola aho, tsia, fa za kosa miteny ary mananatra ary mampita hafatra amin'ny mpanompon'Andriamanitra, aza fikirina, aza tarihana ho tia vola ny olona. Tariho ho tia an'Andriamanitra ny olona dia hanomana ny mandrakizay, fa eto amin'ity fiainana ity dia mandalo, tetezana ny ataontsika eto ary eto amin'ity fotoana, eto amin'ity tany ity tsika ny hamboatra ilay mandrakizay antsika. Jesosy mamboatra ny toerana ho antsika. Fa isika koa mandrafitra ny mandrakizay antsika. Tsy ho tonga any tsika na dia namboarin'i Jesosy aza ny fitoerantsika, raha tsy isika mihitsy no manamboatra ny lalantsika isan'andro amin'ny fatahorana an'Andriamanitra, amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Raha olona ianao, na tsary nijaly foana ianao teto, hitomany am-pifaliana ianao amin'izany fotoana izany, hiteny manao hoe, Jesosy, tonga ihany ianao. Misy olona te hanandrana fiainana hoe tahaky ny ahoana re ny fiainan'olona manan-karena izany? Andriamanitra manana lalana hitondrana antsika tsirairay avy. Misy ke olona raha lasa anabavy malala e! Ao anatina fahantrana, ao anatina fahasahiranana, ao izy no tena mitady an'Andriamanitra foana. Ao izy no tena hoe hitan'Andriamanitra hoe tafatoetra ao aminy. Andriamanitra ange misy fotoana ny olona, Andriamanitra tsy hoe tsy tia mitaha olona. Ary Andriamanitra tsy mba fahavalona fitahiana fa Andriamanitra mitaha. Ary fitahiana izany tsy mba angatahana amin'Andriamanitra izany fa katsaho aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako hozy ny teniny dia hanampy anao ny zavatra rehetra. Tsy tsisy olona mivavaka ho hanambola izany. Tsy ao anatin'ny baiboly izany olona manao antom-bavaka fitahiana izany fa ny fitahiana izany nanaraka an-dry Jakoba fotsiny izany. Nanaraka an-dry i Abrahama fotsiny izany. Satria nifandray tamin'Andriamanitra ny fony. Fa raha teto ianao tsy nety nahita fifaliana sy fiadanana, dia teny aminao aho nandalo ny teto. Aza aza malahelo amin'izany ianao, fa amboariny mandrakizay anao. Fa any ianao hiadana foana. Any ianao hisy hohanina foana. Any tsisy tokantrano mikorotana. Any tsisy ranomaso. Any tsisy alahelo. Ka raha tsy nety ny teto. Raha misy tsy nety, raha tsy nahafa-po anao ny fiainanao teto. Hoe tena tsy nety tafavoaka ny fiainako. Zao fotsiny tenenan'i Jesosy a. Ze tianao fa anao foana fa zao. Aza matahotra ianao. Aza matahotra ianao. Mety tsy nahafa-po anao. Teto. Mety tsy nitovy tamin'ny olona ny fiainanao. Fa ireo maso rehetra ireo koa hahita ny fiainanao. Raha ohatra ianao mijoro, raha ohatra ianao tena tena mifikitra ho any an-danitra ianao. Amin'io fotoana io ihany koa, mba hahita azy ny maso rehetra araka ny tenin'Andriamanitra. Ka ny mason'ny olona rehetra izay nanara-dia an'i Jesosy, ny mason'ny olona rehetra nitomany teo ambony hazo fijaliana, teo ambany, Teo tongotry ny hazo fijaliana. Ny mason'ny olona rehetra nalahelo tamin'i Jesosy novonoina. Ny mason'ny olona rehetra nanaraka an'i Jesosy hatramin'izay. Ny mason'ireo olona tsy nety niala tamin'i Jesosy ireo, tahaka an-dry Paoly, nanaraka hatramin'ny ainy. Ny mason'ireo koa mba hahita an'izany. Fa izao, amin'izany fotoana izany, hijery amin'izany amin'ny fifaliana ianao. Mety hitomany ihany ianao, fa hitomany ranomasom-pifaliana, satria tapitra ny adinao. Razanabavy malala, tena tia anao Jesosy. Tena tia anao Jesosy. Mbola azonao atao. Mbola azonao atao hijery an'i Jesosy eny amin'ny rahon'ny lanitra amin'ny fifaliana. Mbola azonao atao. Tsy fantatro rahoviana izy no tonga, fa fantatro fa efa akaiky izany. Mbola azonao atao na mpamono olona ary ianao, na mpamono olona hiringiriny ary ianao. Mbola azonao atao izany. Mbola azonao atao ny tonga any an-danitra. Mbola azonao ihoarana. Ireo olona efa nivavaka hatramin'izay ireo. Raha tena ao anatinao izany hoe, Tompo a, tena mitady Anao aho. Jesosy a, tsy te ho menatra aho amin'izany andro izany. Tsy te ho menatra aho amin'izany fotoana izany. Mba te hitomany anie aho hahita Anao, fa te ho ranomasom-pifaliana ny hitsenako Anao. Mbola azonao atao izany. Mbola afaka mandrafitra ianao amin'izao fotoana izao. Rehefa mivavaka ianao an, ataovy zava-dehibe aminao izany any an-danitra. Inona moa soa azon'ny olona raha lasa nababo anao aza sy very very fanahy? Te hiteny aminao fa izany Davida izany an, nisy fotoana izany tena efa mpanjaka. Fa niverina nandalo fietrena. Tsy Andriamanitra no te hilalao ny fiainany. Fa Andriamanitra nanana tanjona anankiray, dia ny hahatonga an'i Davida, na dia efa antitra, tsy nahazo hafanana intsony aza ny vatany, fa ny fony mbola nafana ho an'Andriamanitra. Ny ady lalovantsika tsy natao hampihemotra. Tsy natao hitenenana hoe ampy izay i Jesosy. Nataon'Andriamanitra hanefena ny fontsika ho tia Azy ve? Ataovy izay hahatonga ny fonao ho tia an'Andriamanitra hanaraka anao ny alina sisa. Faly raha mba ho avy ny fotoana haheno anjomara tsika, haheno trompetra. Faly aho hahita hoe rehefa miara-miakatra isika. Hoy izy ianao efa iza ny andeha hiakatra any? Mbola eo andalam-pandrafetana koa. Za tsy miteny anao hoe za no masina na za olombelona fa ny azoko lazaina anao kosa dia izao, miezaka isan'andro mandrafitra ny sambo fiara dia feno akora tokoa ny tokoa tonga ny safodrano ary ho avy io. Fitiavana anao ity tenin'Andriamanitra ity. Ovay ny, ovay ny fiainanao. Mialà amin'ny ratsy fanao. Raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao. Ry mpanompon'Andriamanitra, aza fikitra eto amin'ity tany ity ny olona. Torio! Torio! Fa ho avy Jesosy. Asaovy miala amin'ny fahotana ny olona. Tezao hibebaka ny olona. Hanara-dia an'i Jesosy. Tena hoe torio famonjena, torio azy fa maty ho azy Jesosy. Torio ny olona ny lanitra sy ny fiainana mandrakizay. Sao tsika variana hoe fitahiana sy fitahiana isan'andro. Afaka tahian'Andriamanitra tsika fa zao, afaka possible ve ny ahitan'Andriamanitra olona tena tahiny fa tsy nampanenina azy ny nitaha an'izany olona izany satria zao sady voataha izany olona izany no ho any an-danitra ihany. Dia teny aminao androany manao hoe omany ny mandrakizay ianao. Dia miomàna ianao hihaona amin'ny Andriamanitrao, dia ilay mpanompon'Andriamanitra anankiray izay. Fa ho avy ny fotoana hiseho tsirairay avy eo anatrehan'izany Jehovah Andriamanitra izany, izay ilay Mpitsara marina. Tsy ianao intsony no mila miteny hoe, Izaho nanao an'izao, izaho nanao an'izao, namoaka demonia tamin'ny anaranao aho, nanara-dia anao aho. Tsia, tsy ianao intsony no miteny an'izany, fa vakiana sisa ny boky ny fiainanao, ary izay nataonao rehetra tao dia voaroaka. Ity toriteny ity an, voasoratra eo amin'ny fiainanao fa nandre an'izany ianao androany. Tia anao Jesosy. Na ny maso rehetra na dia ny nandefona Azy aza, na ny olona rehetra izay mbola maniratsira, izay efa naniratsira sy mbola maniratsira an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao, hahita an'izany Jesosy ho avy izany. Mbola manam-potoana ianao, tena tia anao Jesosy. Za raha nanao an'ity toriteny ity, tena tsapako hoe mba manana anjara adidy ihany koa amin'ny fizarana an'izany tenin'Andriamanitra izany aho, entina hizarana amintsika hoe. Aza mety miorina amin'ity fiainana eto amin'izao tontolo izao ity tsika. Aza mety miorina eto ny fontsika. Izay anao rehetrarehetra eto an, tsisy afaka entinao hiakatra na dia iray aza. N'inon'inona harena anananao eto amin'ity tany ity, tsy afaka hitondra na dia volamena pièce iray aza ianao hiakatra hiakatra any an-danitra. N'inon'inona koa fahorianao teto. Tsy hitondra amin'ireny ianao hiakatra any an-danitra na dia iray aza, na dia gotin-dranomaso iray, vokatry ny fijaliana sy ny tsy fisiana sy ny ady izay nalovanao, tsy afaka entinao ihany ireny, fa tsy hisy an'ireny intsony any, fa fifaliana mandrakizay. Raha azonao atao ny mizara an'ity tenin'Andriamanitra ity, araka izay azonao atao, dia zarao. Tsy zahako no tsy ho anà. Fa ataovy ho voninahitr'Andriamanitra. Dia matoky sy mino aho fa nandray ianao tamin'izany teny izany. Izao fotoana izao raha lasa Anabavy Malala efa tsy fotoana fiadiantsika amin'ny fahotana intsony. Indrindra ho antsika mpanompon'Andriamanitra. Tsy izao izany tsika mbola hiady amin'ny fakam-panahy, hiady amin'izao rehetra rehetra izao. Efa fotoana izao fiadivantsika amin'ilay voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra, ilay hoe raha matimaty dia ho alohan'ny vavako. Efa miady amin'ny firehetana izay tsika. Ataovy izay hirehetantsika. Ataovy izay hirehetantsika. Ok tsika tena hiredareda, hirehatra fa ho avy ny mpampakatra. Tehirizo ny solika, ampio ny solika fa mbola fotoana izao an. Tia anao Jesosy an. Mankasitraka anao an nihaino hatramin'ny farany an. Amen. Aleloia! Mino aho fa zay aloha le izy e, tsy vao androany nareo nare an'iny an, fa mino aho fa mbola nampafana ny fontsika indray an, naheno an'iny tenin'Andriamanitra iny satria, aleloia, fotoana izao ry havana malala, tena raha ny tena marina tokony henoina matetika ny tenin'Andriamanitra ohatr'izany an, mba hampiomana ny ny te hampiomana antsika ho amin'ilay ho avy. Ohatry ny misy ohatry ny nisy commentaire somary nataitra ahy, oh là là resaka Jesosy koa le raha, miarahaba anao Fleur des Îles a, raha vao eto amin'ity compte ianao mijery dia resaka Jesosy foana ny resakitsika eto an, na rahoviana na rahoviana, haleloia, aha, dia manasa anao. Aleloia. Matio, toko 24. andininy faha-30. Matio toko 24 andininy faha-30. Io moa izany Jesosy ny sora-mandry dia nanambaran'i Jesosy ny handravana an'i Jerosalema sy ny hiaviany indray. Ambaran'i Jesosy izany ny zavatra hiseho. Ary ny zavatra niseho dia misy famantarana be dia be. Eo izany tsika tena hijery an. Raha vakintsika manontolo io an, dia ampanarahantsika amin'ilay ampanarahantsika an'ilay zavatra hitantsika amin'izao fotoana izao, dia manomboka mahita isika hoe aiza ho aiza isika amin'izao fotoana izao. Tamin'izany Jesosy nanambara ny zavatra hiseho an, dia jerenao daholo an, fa misy hafatra maro ao, misy zavatra asehon'i Jesosy maro ao an, haleloia. Aleloia. Ao misy an'ilay hoe ny famantarana amin'izany fotoana izany izany e. Ny amin'ny olona amin'izany fotoana izany dia hifampiampanga ny olona, dia hisy any amin'ny andininy faha-11 any. Any misy ny any amin'ny andininy fahadimy ka ny fahaenina ka ny misy hafatra tandremo sao hisy hamitaka anareo, hisy ady sy filazana ady. Fa re tonga ny fotoana ny firenena mely ny ady misy ady hiseho an, de mila mitandrina tsika hoy ny tenin'Andriamanitra fa tsy mbola zay ny farany an, mbola tsy zay ny farany. Hisy firenena hitsangana hamely firenena, fanjakana hitsangana hamely fanjakana, hisy horohorontany sy mosary amin'ny tany samihafa, fa zany rehetra zany de tsy mbola farany fa fiandohan'ny fahoriana. Mbola misy zavatra ary ity mampataotahotra, mampi mampitatahotra antsika hoe Ary dia hatolony ho an'ny fahoriana ianareo ka hovonoiny, ary ho halan'ny firenena rehetra ianareo noho ny anarako. Tsika indray izany niantefana io. Dia miomàna izany tsika, ho halan'ny firenena rehetra. Hum. Haleloia! Zavatra hiainga izany, zavatra handalo izany. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe hisy ny mpaminany sandoka, mpaminany sandoka hitsangana hamitaka ny maro, ary noho ny haben'ny tsy fankatoavan-dalàna dia hihamangatsiaka ny fitiavan'ny maro. Zao zao an, atao mihitsy izay hampangatsiaka ny fitiavan'ny maro. Inona zavatra imposer-na amin'ny olona zao, apetraka amin'ny olona? Zao ange zao tsika tao tamin'ity 2020 ity vao misy an'izany hoe tsy mahazo manao tsy mahazo manao ba kely ny mpi- mifankahita dia mifamihina, tsy azo atao intsony zany. Za aloha raha ianao no hitako dia fihiniko e! Alléluia! Tsika tsy matahotra an'izany areti-mifindra izany. Alléluia! Amen! Fa inona ny atao? Rehefa tsy mety mangatsiaka amin'izao ny fitiava-maro satria ny fitiava-maro dia efa manomboka miha-mangatsiaka. An? Ein, toriteny tamin'ny 2017 izy iny fa tsy tamin'ny 2018. Hum. Dia Efa mampangatsiaka ny fitiava-maro zao zao misy mpihavana misy an'ilay Tahin'i Jesosy ianao anabavy Fleur des Îles, misy député be dia be afaka manampy any any an-tanindrazana, zay koa manampy an, tsara fantatrao fa sady manampy amin'ny toriteny zay an, mivavaka ho an'ny firenena, dia manampy ny sahirana any Madagasikara, dia ianao koa tsara manao ohatr'izay. Haleloia. Dia ok. Eny ary. Dia vita ny amin'iny aloha. Dia efa mampangatsiaka ny fiainan'ny olona ny zava-mitranga rehetrarehetra, ny fitiavam-bola, ny fitiavan-karena sy ny sisa efa mahabetsaka. Dia izao indray izao mbola atao izay hampangatsiaka tanteraka, tsy mahazo mifandray. Misy fotoana mifankahita ny olona dia amin'ny tongotra no mifampiarahaba. Sa nareo tsy efa nahita an'izany? Hein, amin'ireny, amin'ny tongotra no mifampiarahaba. Inona ireny zavatra ireny? Mampangatsiaka ny fitiavan'ny maro. Mampangatsiaka ny fitiavan'ny maro. Ah, misy hafatra ngeza be tenenin'i Jesosy eto manao hoe, misy hafatra mihitsy mantsy ho an'ny olona ohatran'le olona teo. Azonareo? Misy hafatra mihitsy ho an'ny olona ohatran'le le olona teny ohatr'ireny fa tsara izy mihaino eto. Haleloia. Noho ny tsy fankatoavan-dalàna hozy izy dia hihamangatsiaka ny fitiavan'ny maro. Andivo teny fa izay maharitra hatramin'ny farany. Izany rehetra izany izany raha hiseho dia izay maharitra hatramin'ny farany. Mila maharitra hatramin'ny farany isika dia ho vonjena. Ary izao, hotorina amin'izao tontolo izao ity filazantsaran'ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra, izay vao ho tonga ny farany. Amin'ny andro hiavian'i Jesosy dia tsy misy intsony olona tsy nahare an'izany hoe Jesosy. Ary itsika dia samy efa naheno fa ho avy Jesosy. Eo fotsiny misy olona miteny hoe tsisy an'izany an, misy olona ohatran'le olona teo zao an, misy karazan'olona ohatran'izay, fa ho antsika izay efa mpiheno eto, Aleloia, Aleloia, fantaro fa ho avy Jesosy. Aleloia. Ary Jesosy dia miteny eto manao hoe, Raha hitanareo mitsangana amin'ny fitoerana masina ny fahavetavetan'ny fandravana, izay nampilazaina an'i Daniela mpaminany, aoka hisaina izay mamaky izany, dia aoka ny olona rehetra any Jodia ho any an-tendrombohitra ary izay ho any an-tampon-trano tsy hidina haka ny ao an-tranony, ary izay any an-tsaha aoka tsy hiverina haka ny lambany. Eo izany misy an'ilay tenenintsika foana hoe, ho avy ny fotoana, samy mitsoaka tsika ireto. Iza moa ilay samy mitsoaka? Izay mbola mitazona ny filazantsara. Tsy ny hoe olona mivavaka an! Hoe mandeha hay handeha ho aiza nareo? Handeha hiangona, handeha hivavaka. Tsy izay an! Fa hoe le olona mitazona filazantsara, mitazona ny filazantsaran'ny fahamarinana, mitazona an'i Jesosy, mino an'i Jesosy. Aleloia! Mino an'Andriamanitra koa moa mazava ho azy, dia mino ny Fanahy Masina. Hum. Dia misy izany an, izay zavatra izay, ary rehefa tonga izay fotoana izay dia rehefa tonga izay zavatra izay an, Dia maninona? Eo tsika ilay tokony hitsoaka. Ary amin'izany fotoana izany tsika ireto an! Ary za mino, za tena mino an'ity ary za manafatra anareo foana, manafatra ny ankizy ao amin'ny groupe foana hoe miomàna e, miomankomàna fa itsika ireto, tampotampoka tsika ireto. Mbola tsy amin'ilay hoe mandravona ao anatin'ny indray, manjavona ao anatin'ny indray mipi-maso, tsy mbola iny no tiako tenenina hoe tsy hita daholo hono tsika to dia efa ao anatin'ny indray mipi-maso dia ovany tsika dia miakatra. Tsy mbola iny no teneniko fa tsika ireto an, ao aoriana ao tsika ireto an, Aleloia. Tsy hifankahita intsony tsika. Nareo nge nahita fa vao nampaherezako ny ankizy omaly, nareo nge mety mahita fa iza iza avy zao nareo omaly tamin'iny herinandro iny nanomboka voeningely, jerenareo tsara an! Ny zavatra ataontsika eto zao dia zao, nareo efa misy hetsika ngezangeza ataontsika nge, nankalaza ny faharoa taona tsika, hanao alim-bavaka, voakitika ny connexion, voakitika ny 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 compte-ko, re ndray zao tsika Misy anankalaza ny hanao an'ilay Gilgala, tadidinareo? Hatramin'izay mandeha ny connexion-tsika. Nanomboka teo amin'ny Gilgala no nanomboka voakitikitika ny connexion-tsika. Misy fotoana indray efa tsara ny connexion, fa ny any aminareo any indray no misy misy ohatry ny misy blocage, ohatry ny misy zavatra voa mikorotandrotana izany. Marina izao samy nahatratra an'izay daholo tsika hoe lasa maintimainty be fotsiny io écran io an, i anabavy Hanitra Nirina mantsy niteny an'izy voalohany dia tratra koa Mampionona, dia tratra koa Maharisoa, dia tratra daholo. Inona moa ny zavatra mitranga? Nareo aza mieritreritra mihitsy hoe fandaharana malagasy kely ity antsika ity fa ry havana malala a! Fahavalon'ny devoly dia ny fahamarinana. Dia nareo ireo fotsiny zao hoe 60 nareo ireo no mijery an! Fa Alléluia! Hay tsika tsy mamaly an'ilay olona intsony, hay izany olona mbola miteny izany anabavy ohatry ny efa tsy eo intsony izy an! Efa tsy eo intsony izy satria tsika koa izany tonga dia tsy mandany andro amin'ny olona ohatry intsony tsika an! Aza mamaly azy intsony fotsiny fa efa tsy eo intsony izy. Aleloia. De azafady an. De voakitika. Misy fotoana zany tsika ireo tsy mifankahita intsony, tsisy intsony hoe amin'ny firy ny manomboka fa samy any amin'ny misy azy any. Hoy Jesosy hoe ny sasany an, ny sasany an any ho any an-tendrombohitra, ny any Jodia ho any an-tendrombohitra. Ny any an-tampon-trano, tsy hidina haka ny ao an-tranony, ary izay any an-tsaha, tsy hiverina haka ny lambany. Any tsika dia samy any. Any tsika dia samy any. Ho avy izany fotoana tonga dia tsy hisy intsony io, tsy mifankahita intsony tsika. An? Dia rehefa tonga izay fotoana izay, izay no mahatonga antsika, izao tsika no mivavaka be, izao tsika mandray toriteny be, izao tsika mamaky Baiboly be, ho avy ny fotoana, eny am-pitsoahantsika. Samy mamonjy ny ainy mandra-piavin'i Jesosy. Ilay samy mamonjy ny ainy tsy hoe mihemotra tsy mivavaka intsony aho fa mivavaka fa efa any tsisy n'inona ho zaraina intsony, tsisy toriteny zaraina aminao intsony eto, k'izay koa ary mba miaro ny tenanay amin'izany, efa farako an'izay foana tsika rehetra rehetra. Aleloia! Efa farako an'izany foana tsika rehetra rehetra. Dia io mantsy ilay hoe raha mitsangana ianareo amin'ny fitoerana masina fahavetavetan'ny fandravana dia tsara ho fantatr'isika fa inona moa no tena nisian'ny fandravana mihoa-pampana nataon'Andriamanitra teto an-tany dia ny fijangajangany ny mitovy fananahana, ilay fahavetavetana lehibe. Inona moa ny fitoerana masina? Ny fitoerana masina dia ny alitaran'i Jehovah. Dia azonao angamba ny tiako tenenina an? Fa hotanterahana, hotanterahana izany zavatra izany. Hotanterahana ry havana. Izany hoe alalahana ny fanambadian'ny lahy sy ny lahy sy ny vavy sy ny vavy. Ary hoy ny tenin'Andriamanitra, rehefa hitanareo. Fa tonga eo zany de samia mitsoaka. Satria maninona? Ho avy ny fanenjehana. Ary loza izay bevoka sy mampinono amin'izany andro izany, fa mivavaha nareo mba tsy ho amin'ny ririnina na amin'ny Sabata no handotsiranareo, fa amin'ny amin'izany dia hisy fahoriana lehibe izay tsy nisy toy izany hatramin'izay niandohan'izao tontolo izao ka mandraka ankehitriny sady tsy hisy intsony. Ary raha tsy efa nohafohezina izany andro izany, dia tsy nisy nofo hovonjena, fa na ny olom-boafidy aza, fa noho ny olom-boafidy, dia hohafohezina izany andro izany. Tsika izany rehefa mahita isika, rehefa hoe amin'io. Tena marina zany anabavy Soameva, ho avy tsy maintsy ho avy zany fa tsika vetivety any satria hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, tsika ndray mantsy ndray matahotra tsika mieritreritra an'io, hay tena hijaly zany tsika, possible mihitsy tsika tena ao anatiny, tsika nge ao aoriana ao ry havana raha tsy manao an'io vaksiny io tsika de be dia be ny zavatra tsy azontsika atao intsony, na manam-bola ary ianao tsy hisy handray intsony ny volanao satria any amin'ny source mihitsy mety ho bloquer-ndreo iny carte bancaire anao iny efa tsy handray vola espèce intsony zao ny olona, zavatra be dia be ny hitranga e. Dia ao anaty fijaliana tsika. Fa ny zavatra mahafinaritra ampaherezako anao dia izao. Ataoko résumé-ko kely mantsy aloha ity Matio faha-24 ity fa hiditra amin'ilay toriteny teo tsika rehefa avy eo. Fa izao no tenenin'ny tenin'Andriamanitra, mariho amin'ny baibolinao io mba hampahery anao. Matio toko faha-22 andininy faha-24. Matio faha-22, 24 andininy faha-22, mariho amin'ny baibolinao tapany farany, hahatonga anao isaky ny kivikivy ianao, isaky ny mieritreritra ny fanenjehana ianao dia izao no tadidio, fa noho ny olom-boafidy. Dia ho hafohezina izany andro izany. Iza ilay olom-boafidy? Isika. Mitohiza ianao mivavaka. Aoka tsy hisy hiteny indray hoe manamarin-tena tsika na hoe sy ny sisa. Ka izay kosa ko. Olom-boafidy nge tsika rehetra rehetra ireo voafidy e. Ataovy izay hampitoetra anao ho olom-boafidy mandra-pahatonga an'izany fotoana izany fa ho hafohezina izany ho anao. Io tsy hoe, za tena mino fa hisy tokoa ny fanenjehana fa ho hafohezina io. Satria raha tsy ho hafohezina io dia hoy ny tenin'Andriamanitra, raha tsy izany Dia manjary tsy hisy nofo azo vonjena. Olombelona ange tsika ry havana e. Raha tsika ve ry havana nenjehana ao mandritry ny 20 taona ohatra, dia ahoana ny ahafahantsika mijoro? Ary Andriamanitra niteny hoe tena mety tsy tafajoro, tsy kivy ny olom-boafidy, fa tsika, haleloia, itsika ry havana malala, tena hoe tena anatin'izany tsika, mila Mijoro fa vetivety any io. Mahereza. Ary raha misy maneo amina, manao aminareo hoe indro aty Kristy na hoe indro ary, dia aza mino nareo. Misy miteny anareo hoe is, ary, ary Kristy, ary. Tandremo nareo. Kristy dia hipoitra eny amin'ny rahon'ny lanitra. Eny Izy nipoitra. Tsy any Ghana Izy nipoitra hatramin'ilay fiangonana anankiray misy olona ohatran'i Jesosy dia iny entiny eraky ny entin'ilay pasitera amin'ny tomobily hoe io Jesosy fa tonga dia maka sary miaraka amin'i Jesosy ny olona. Tsy ry havana malala. Tsy ry havana. Aza makà hozy Jesosy. Aza mino fa hisy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana haneho famantarana lehibe sy fahagagana. Ary raha azo atao aza dia ny olom-boafidy aza dia hofitahany. Hisy olona zany hitsangana, hitsangana haninona izy? Hitsangana fotsiny izy hanao fahagagana, ary dia ny devoly mahavita fahagagana, ny mpaminany sandoka mahavita fahagagana, fa ny ny Kristy sandoka mahay fahagagana, fa ny Kristy tena izy mahay mitondra anao any an-danitra, haleloia! Ary io Kristy tena izy io no ivavahantsika eto isan'andro isan'andro, haleloia! Haleloia! Indro voalazako taminareo teo zany hozy izy an, raha misy manao aminareo indro any an'efitra izy, aza mankany nareo, fa inona indrindra any amin'ny efitrano izy, aza mino. Jesosy niteny an'izany an, fa tahaka ny elatra avy any atsinanana ka hita hatrany andrefana dia tahaka izany ny fiavian'ny Zanak'olona, fa izay itoeran'ny faty dia any. Ny fiavian'i Jesosy izany ry reto a, ry havana malala a, ny fiavian'i Jesosy izany tsy zavatra ohatran'ireny asehon'ireny hoe oay io misy sarina rahona ohatran'ny menamena be dia oay dia ohatran'ny sarin'olona ilay izy, hay ho avy Jesosy. Tsy izany, fiavian'i Jesosy izany elatra, tselatselatra mazava eraky ny vazan-tany. Zavatra tsy mbola nisy hatramin'izay. Tsy vitan'ny mpanao film izany ary tsy vitan'ny mpanao science fiction izany. Tsy vita izany. Jesosy irery ny hahavita an'izany. Aleloia. Izay ny famintinana an'io fa hiditra amin'ilay toriteny teo amin'izay isika. Andininy faha-29, Ary raha vao afaka ny fahoriana amin'ireo andro ireo, ny masoandro dia ho hamaizinina, ary ny volana tsy hazava, ny kintana hiraraka any an-danitra, ary ny herin'ny lanitra hohozongozonina. Andininy faha-30, Ary amin'ny andro izany, amin'ny andro izany dia Hiseho eny amin'ny ra, dia io amin'izay toriteny teo, ary amin'izany andro izany dia hiseho eny amin'ny lanitra ny famantarana ny Zanak'olona, ka dia hitomany ny firenena rehetra ambonin'ny tany, ary hahita ny Zanak'olona avy amin-kery sy voninahitra lehibe eny amin'ny rahon'ny lanitra izy. Ary amin'ny hampanonona mafy ny trompetra dia haniraka ny anjeliny izy, ary hanangona angonin'ireo ny olom-boafidy avy amin'ny vazan-tany efatra hatramin'ny faravodilanitra rehetra. Haleloia Amen Ianao zany aza taitra hoe za aty a Koety manahoana ny amiko, za aty a Suisse manahoana, za aty Allemagne, za aty a Frantsa, za any a Madagasikara, za aty a Liban, za aty a Maroc. Tsy olana izany. Fa ny anjely hanangona hatramin'ny faravo, isaky ny vazan-tany efatra hatrany amin'ny fara vodilanitra, na any amin'ny pôle sud ary ianao, na any amin'ny, na any amin'ny tsy azo iainana ary ianao ry havana malala, fa tonga ny anjely any, haleloia, tonga ny anjely any. Fa ty amin'izay ny zavatra mahavariana amin'io, misy tomany io. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Ary hiseho any amin'ny lanitra ny famantarana ny Zanak'olona, ka dia hitomany ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Hahita ny Zanak'olona avy amin-kery sy voninahitra lehibe eny amin'ny rahona lanitra. Tonga dia mitomany daholo amin'izay. Izao ry havana malala an, nisy olona tamin'i Jesosy novonoina, dia nisy olona vitsivitsy, vitsivitsy, teo ambany hazo fijaliana. Nisy olona vitsivitsy an, any amin'ny, ndraiky antsika hijery any amin'ny Luc e, any amin'ny bokin'i Luc. Luc toko faha 23, andininy faha 27. Luc toko faha fito, Luc toko faha 23, andininy faha 27 sy faha 28 izay mivaky toy izao manao hoe, ary nisy vahoaka betsaka nanaraka azy, ary vehivavy maro izay niteha-tratra nitomany azy. Nisy vahoaka betsaka, fa ny tena marina ireo vahoaka betsaka ireo tsy betsaka noho ilay naneso anazy. Satria avy eo tsika mamaky tenin'Andriamanitra misy olona naneso azy. Nisy vahoaka betsaka nanaraka azy ary vehivavy maro izay niteha-tratra. Jesosy ah! Tena maty ianao Jesosy ô! Inona ny azoko atao anao e? Tomany, miteha-tratra tena mitomany be mihitsy izany. Dia Jesosy nitodika nijery azy dia niteny hoe, Ry zanaka vavin'i Jerosalema, aza mitomany ahy, fa mitomania ny amin'ny tenanareo sy ny zanakareo. Inona tian'i Jesosy tenenina amin'izany? Tsy hoe tsy nahazo nitomany ilay olona. Fa izao no tenenin'i Jesosy, Ny ahy ity efa vita. Mampalahelo anareo aho mitomany, dia mitomany nareo. Fa izao, mitomania ho an'ny tenanareo. Tandremo! Za efa maty ohatr'izao fa tsy hifankahita isika. Be dia be ny olona mitomany, dia dia maty Jesosy. Fa nitondra inona teo aminao ny fahafatesan'i Jesosy? Tokony hitondra fahavelomana ho anao. Jesosy maty, ianao ve velona? Jesosy nihantona tery, ianao ve voavonjy? Fa amin'izay fotoana izay tena hampitomany ianao raha miala maina. Izay no tonga Jesosy niteny hoe, aza mitomany ny amiko, ny ahy izao efa efa vita ny ahy aty, fa ny anao manahoana? Hijoro ve ianao? Sao dia mitomany eto fotsiny ianao? Fa rehefa tsika tsy hifankahita akory. Tandremo! Mijoroa ianao hozy Jesosy. Ary izao, ireo olona ireo nitomany tamin'io fotoana io. Nitomany satria nalahelo an'i Jesosy. Fa ny olona rehetra nefa tamin'izany, raha vakintsika any amin'ny Matio faha 27, Matio toko faha 27, ny olona rehetra, raha hamaky ianao hoe aiza no misy faniratsirana, faniratsirana an'Andriamanitra, faniratsirana an'i Jesosy, dia Matio toko faha 27, andininy faha 27 hatramin'ny faha 38, hatramin'ny faha hatramin'ny faha 44 mihitsy. Io ny faniratsirana io. Vakiko aminao haingana be mihitsy ilay faniratsirana. Nanombohana an'i Jesosy tamin'ny hazo fijaliana, Matio toko faha 27, andininy faha 27. Ary ny miaramilan'ny governora dia nitonona an'i Jesosy ho anaty rova, sady nanangona miaramila namany rehetra ho eo aminy. Ary efa nanala ny fitafiany, dia nanafy azy lamba jaky, io ilay lamba jaky no mpianatra nirina, lamba grenat be tsisy endriny mihitsy. Nanafy azy lamba jaky, ary nanandrana satroka tsilo izy, dia nasatrony teo amin'ny lohany. Satroka tsilo izany tsy ilay ohatran'ny satroka tsilo kely ilay mahatonga somisika kely, fa satroka tsilo tena maranitra, tsatoka, letra tany anaty lohan'i Jesosy tany, letra, tra! Sady nesorina izany, nalaina baraka, lehilahy zanak'Andriamanitra naboridana, dia nisatrohana tsilo. Dia nasatry ny lohany ary nampitaniny volotara ny tanany ankavanana, dia nandohalika teo anatrehany izy ka naneso azy hoe, Arahaba ry mpanjakan'ny Jiosy! Noesoiny. Satria Jesosy ilay hoe mpanjakan'ny Jiosy. Hum? Jesosy ny mpanjakan'ny Jiosy, dia nanenindry zareo amin'izay. Ohatra izany hoe ianao ohatra hoe Ratrema ny anaranao, nefa ianao tsy manam-bola mihitsy. Na ny anaranao Rapanarivo, fa ianao tena tsy manam-bola mihitsy. Dia hanenin'ny olona ianao. Dia ahoana Rapanarivo? An? Dia ahoana ary patron? Nefa ianao tsy manana n'inon'inona mihitsy. Nefa ny anaranao amin'io an, Ratrema. Hum, ohatr'izany io. Dia ahoana? Arahaba ry mpanjakan'ny Jiosy, tsy hoe nanaja an'i Jesosy izy fa nandrabiraby an'i Jesosy. Arahaba ry mpanjakan'ny Jiosy an, sady me amin'izany fotoana izany an, sady me, ary tsy vitan'ny me, nororany izy. Dia nalainy ny volotara dia nokapohany ny lohany. Mpanjakan'ny Jiosy aiza e! Wow! Jesosy amin'io tsy miteny. Dia nokapohany lohany, ary rehefa naneso azy izy dia nanala ilay lambany taminy indray, ka nampitafiany azy indray ny fitafiany. Hitanao atao kilalao, aboridana dia asiana akanjo, dia aboridana dia asiana akanjo, tena atao kilalao, alaina baraka faratampony. Ary dia nentina izy mba hohomboana amin'ny hazo fijaliana. Ary raha nandeha izy dia nahita lehilahy Kyrenianina anankiray, atao hoe Simona, ka izy no nitereny hilanja ny hazo fijalian'i Jesosy. Io lehilahy io tsarovan'i Jesosy io, haleloia! Io no nitondra ny hazo fijalian'i Jesosy io, haleloia! Andininy fahatelo amby telopolo, Ary rehefa tonga tany amin'ny tany atao hoe Golgota izy, izany hoe Ikarandoha, dia nomeny divay miharo afero izy hosotroiny. Ary nony nananana izy dia tsy nety nisotro. Io divay miharo afero io, na koa hoe divay miharo miora, dia izao, izy io Rehefa afangaro ny divay sy ny miora, divay mahamamo sy ny miora, dia rehefa misotra an'iny ny olona dia ohatran'ny hoe hitanao ohatran'ny hoe mamomamo, dia ohatran'ny hoe anesthésie amin'izao tsika ohatran'ny hoe lasa ohatran'ny somary ohatran'ny hoe tsy dia, satria hijaly mantsy ilay olona eo, hijaly amin'ny anona dia nomen'ny olona an'io zany mba hoe tsy hahatsiaro marary, zay no dikan'io divay miaro afera na divay miaro miora izy io amin'ny tenin'Andriamanitra hafa. Dia tsy nety nisotro Jesosy satria Jesosy tsy misotro divay. Ranom-boaloboka iny divay sotroin'i Jesosy iny an, fa tsy divay toaka. Dia Jesosy tsy misotro an'izany. Jesosy masina, haleloia. Aleloia. Ary rehefa voahombony tamin'ny hazo fijaliana izy dia nanaovany loka ny fizarana ny fitafiany. Dia nipetraka izy ka niambina teo. Dia nilokan-dry zareo ny akanjon'i Jesosy, fa Jesosy koa mihaja be ny akanjony. Valeur be ny akanjon'i Jesosy. Marika tsara be. Dia mbola nanaovana loka mihitsy moa izay hahazo an'iny hitondra an'iny hody. Ary rehefa voahombo tamin'ny hazo fijaliana izy dia nanaovany loka ny fizarana ny fitafiany ary nipetraka izy ka niambina teo. Ary napetany teo ambonin'ny ny lohany ny soratra milaza ny nanamelomana azy dia ny hoe, Ity ny Jesosy, Mpanjakan'ny Jiosy. Ary nisy roalahy nohomboana teo amin'ny hazo fijaliana, fantatritsika izany tantara izany. Ny teo andaniny Ray ary ny teo amin'ny daniny ray. Io le mpa le roalahy le niteny ndray hoe raha zanak'Andriamanitra ianao de mba vonjeo ny tenanao de vonjeo koa zay e. De le ray le niteny hoe aza manao an'izao ianao fa tsika nge ny raha raha ohatr'izao de noho ny nataontsika fa io lehilahy io nge tsy mba nanota e. De sady niteny izy hoe Jesosy mba tsarovy aho raha tonga any amin'ny fanjakanao anao de niteny Jesosy hoe eh androany ihany de hihaona aminao any am-paradisa. Haleloia. Teo zany de efa nisy zavatra roa nisaraka, ndray tena teo ihany izy teo de nohanin'ny vorona ny masony, satria nanino nenazy ny fitsarana tonga teo no eo. Andininy faha-39. Ary nandalo ireny de niteny sady nifingifin-doha, tss, mifingifin-doha zany, tsel, tss, ohatr'izany, de niteny nanao hoe, ry lay mandrava ny tempoly sy nanangana azy ho amin'ny hateloana, vonjeo ny tenanao, raha zanak'Andriamanitra ianao de midìna hiala amin'io hazo fijaliana io, zaiza, aiza akory. Aiza le miracle? Aiza le valim-bavaka? Hum. Ary nan, ary dia naneso toy izany ny lohan'ny mpisorona mbamin'ny mpanora-dalàna sy ny loholona ka nanao hoe, Ny sasany novonjena e! Ny tenany tsy hainy vonjena. Mahay mitondra am-bavaka olona io fa tsy olona tsy, ny olona lazainy fa sitrana rehefa entiny am-bavaka nefa izy ary jereo marary. Hum. Ny olona tsofiny rano mba hanan-kena nefa izy ary jereo mahantra. Ohatrohatr'izany ange io e! Ny sasany vonjeny fa ny tenany tsy tsy hainy vonjena. Mpanjakan'i Israely izy, aoka izy hidina hiala eo amin'ny hazo fijaliana izy ankehitriny dia hino azy izahay. Raha midina eo ianao dia mino anao izahay. Ka Jesosy tsy hidina eo ka. Izay mihitsy ny programany hiakatra eo mba ho antsika. Aleloia! Naika nampidinin'ny devoly hiala teo Jesosy ry havana dia tsy voavonjy isika. Fa ny programan'i Jesosy raha nidina teo ny programany, tsy tafakatra teo akory izy. Fa matoa izy tafakatra teo dia izay ny lalana itondran'Andriamanitra azy. Misy fotoana tsika tafakatra amina toerana tsy, tonga amina toerana tsy tiantsika. Fa za te hiteny aminao, azon'Andriamanitra atao ny nanakana ny fiainanao tsy ho tonga amin'io. Fa izay ny programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Ary ianao misy olana io, raha tsy nisy olana ianao tsy tonga nijery fandaharana ohatr'izao. Aleloia. Tia anao Jesosy. Aleloia. Dia nanesoneso ny olona. Natoky izy an'Andriamanitra izy, aoka izy hamonjy azy ankehitriny. Satria hoy izy, Zanak'Andriamanitra ary nandatsa azy toy izany izy. Teo ilay nisy niteny hoe mahay mandrava ny tempoly. Io ilay nilaza fa hoe ravainy ny tempoly dia atsangany afaka 3 andro. Notsiratsirain'ny olona Jesosy. Ny zavatra tsy fantatry ny olona aloha i Jesosy mihitsy ange ilay tempoly amin'io e. Ilay mbola eo am-pandravana aloha. Afaka 3 andro jereo fotsiny ny fia na voaorina ny tempoly na tsy voaorina. Nitsangana ange Jesosy e. Haleloia. Izany ny faniratsirana nataon'olona. Ka ireo karazan'olona roa ireo, ireto vehivavy nitomany teo am-pototry ny hazo fijaliana, sy ireo olona nanesoeso ireo ry havako malalako. Izaho tena te hiteny aminao, hum. Samy hitomany amin'ny fotoanany. Ny tena marina, nen'ilay olona teo amin'ny hazo fijaliana efa vita ny tena tomanina alahelony. Ianao efa nitomany ranomasom-pifaliana. Ianao ve efa nitomany hoe faly ianao dia nitomany, tena faly be ianao dia faly be ianao ny fifalianao no nampitomany anao. Izay mahatonga anah niteny tao anatin'iny toriteny hoe hisy hisy ranomaso karazany roa amin'io. Ary hisy vaovao lehibe karazany roa koa, indray vaovao tsara, indray vaovao ratsy. Vaovao tsara ho an'ny olona niomana, eh ho avy Jesosy, haleloia, maranatha hozy izy tsika. Fa vaovao ratsy ho an'izay tsy niomana. Tena tonga tokoa Jesosy. Tsisy azo atao tsony nefa. Ranomaso sisa no hita eny amin'ny mason'ny olona. Ary izao no teniko anao. Izao no teniko antsika. Ny olona ohatran'ilay vehivavy teo, anisany. Hmm? Ny olona ohatran'ireo maniratsira an'Andriamanitra eo amin'ny Facebook rehetrarehetra ireo. Ary mitodika aminareo aho androany. Fitiavana anareo fa tsy hoe tsy fitiavana anareo. Na dia mikitikitika ny voninahitry ny Andriamanitray aza nareo, dia izay efa nampianarina hitia na dia ny fahavalonay aza. Haleloia. Efa nampianarina ny hamela heloka izahay, mba hamelana koa ny helokay. Fa tsara fantatrareo, ianareo rehetra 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 rehetra, mitodika amin'ny Malagasy, mpaniratsira an'Andriamanitra ireo an. Nareo ange naniratsira an'Andriamanitra maraina am-parivony andro aza e! Tsy hampihena ny voninahiny izany. Ny Jesosy ivavahana io ry havana malala, tsy mihena izany intsony ny voninahitra io. Efa vita izany, nororaina sy nokapohina, efa vita izany, efa vita izany. Tena mbola anao ary ianao izany izao an, tsisy dikany aminy intsony izany, efa nandalovana izany. Izy izao efa eo amin'ny seza fiandrianana. Ary izaho dia teny aminao, mbola manam-potoana ianao. Nareo rehetra milaza fa tsisy Jesosy, tsisy Andriamanitra, ny fivavahana no mahatonga ny gasy mahantra. Be dia be ny zavatra teneninareo. Misy miteny ratsy an'i Jesosy mihitsy aza. Fa zao, tsara fantatrareo fa ny anaran'ilay Jesosy teneninareo ratsy io an, Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, misy soratra eo amin'ny fehany, misy soratra eo amin'ny fehikibony, misy soratra eo amin'ny fehilohany fa Tompon'ny tompo ary Mpanjakan'ny mpanjaka. Na hiteny ratsy an'Azy maraina am-parivan'ny andro nareo, na hanao tsinontsinona an'Azy maraina am-parivan'ny andro, efa eo amin'ny seza fiandrianana Izy, izao tsika miteny izao. Ary miankina Aminy ny aintsika rehetra rehetra. Ho avy Izy. Za dia teny aminareo, mbola fotoana izao, araka ilay toriteniko teo hoe na mpamono olona ary ianao an, tsy raha androany ianao miova dia ho hadinoina ny maha mpamono olona anao, fa hovaina ho olom-boafidy ianao, hovaina ho olona ankasitrahana ianao, hovaina ho olona hiomana amin'ny fampakarana ianao, haleloia, dia ho ampakarina ianao, haleloia. Tomany tao aleha amin'izay, fa izay nitomany efa nitomany taty, tsy ange mitomany ry havana, tsika ange mitomany, inona no tsy zakaintsika amin'ity fivavahana ity? An! Mizaka tsika. Io fontsika io, hamafiso ny fonao. Raha hivavaka hiditra lalindalina ianao dia ny fonao aloha hamafisina voaloha. Fa ho hitanao izany zana-tsipìka isan'andro tonga any aminao izany. Teny maharary, teny inona anatin'io fonao io. Fa hamafiso io, angatao ny Fanahy Masina fa Andriamanitra koa hanao antsika tahaka an'i Saoly, tahaka ny marenina, tsy mahare. Betsaka ange ny miteniteny momba ny fandaharantsika any ananona any e, fa tsika atao ohatran'i Saoly, tahaka ny tsy mahare. Hamafiso ny fo, vao mafimafy io, fa zao. Zao ihany ny antsika ny tanintsika. Ho avy izay fotoana izay. Ho avy izay fotoana izay. Verina amin'ilay Matio faha-24 teo tsika. Tomany azy. Firenena rehetra, tomany daholo. Ireo olona ireo izany an, ireo olona naniratsira rehetrarehetra ireo, Nimeme ireo tamin'izany fa hitomany ireo amin'izany fotoana izany. Ary rehefa hitomany ireo an, dia tsy hisy atao intsony. Hitanao mahatonga anah miteny e? Heno araka amin'izany teny teo hoe amin'izany fotoana izany tsisy fibebahana azo raisina intsony. Jesosy efa tonga eny amin'ny rahona lanitra ve? Jesosy efa tonga eny amin'ny rahona lanitra any tsisy n'inona intsony azonao atao. Ndao ange tsika hijery sao dia heverinao hoe ahoana ary ny ahoana ary izany hoe tsisy fibebahana azo raisina. Ndao ange mba hijery tsika sao dia tsy azonao mantsy iny zavatra teneniko iny. Apokalypsy toko faha-16 ange vakintsika e. Apokalypsy toko faha-16 dia ny andininy faha 17. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy an. Apokalypsy toko faha-16 andininy faha-17 manao hoe, Ary ny fahafito dia nampidina ny tao an-doviany tamin'ny rivotra, dia nisy feo mahery vaika, nisy feo mahery nivoaka avy tao amin'ny tempoly, avy teo amin'ny seza fiandrianana nanao hoe, Vita. Dia nisy elatra sy feo sy kotrokorona sy horohorontany mafy izay tsy mbola nisy toy izany hatrizay nisian'ny tety ambonin'ny tany, eny, tsy mbola nisy horohorontany mafy toy sy lehibe toy izany. Ary ny tanàna lehibe dia vaky telo toko, ary rava ny tanànan'ny firenena maro, ary Babylona lehibe dia notsarovana teo anatrehan'Andriamanitra mba homena azy ny kapoaky ny divay an'ny fahatezerany. Amin'izany fotoana izany izany, hitanao ny dikan'io? Misy anjely fito mitondra loza. Dia ny anjely voalohany, ny anjely faharoa, ny anjely voalohany nitondra vay ratsy, ny anjely faharoa nitondra dia nody rà tahaka ny tamin'ny andron'ny nody rà zany ny ny ranomasina dia maty daholo ny zava-maneno, ny anjely fahatelo an dia nidina tao an-johy dia nitondra dia nody rà koa ny ony sy ny loharano an, tsisy loharano azo sotroina intsony zany tamin'izany, ny fahefatra nampidina tao an-doviany tamin'ny masoandro dia nasaina nandoro ny olona tamin'ny afo izy, izany hoe lasa hisy canicule be mihitsy zany amin'izany, mahamay, hum, tena hisy toetr'andro tena hiova be mihitsy, dia main'ny hafanana ny olona dia sady niteny ratsy anarana ny anaran'Andriamanitra, ohatry ny amin'izao zany e, ary ny fahadimy nampidina tao an-doviany tamin'ny seza fiandrianana ilay bibidia dia tonga maizina ny fanjakany, Ary ny olona nitsakotsako ny lelany noho ny fanaintainana. Te hiteny aminao aho izao, mahafinaritra ve ny miaina amin'izao fotoana iainantsika izao? Tsy mampitsakotsako ny lelany. Firy ny olona lasa adala ry havana amin'ity fiainana ity izao aty andafy? Koa tsy mafy ve ny fiainana izao e? Ho an'ny olona tsy mivavaka fa ny anay tsy mafy a! Ny ahy izany izay tena tena teneniko mihitsy e. Tomasom-bahoaka mihitsy ny itenenako an'izany. Satria tsy manana an'Andriamanitra. Tsy mifarirotra izany amin'ny fiainana ry havana malala a! Ny olona tsy mivavaka no lasa adala sy te hamoy fo izany. Tsakotsako ny lelany hoy ny tenin'Andriamanitra. Izany ange ny tombony amin'ny fivavahana sao dia heverina fa eto fotsiny amin'izao ary isika hoe Andriamanitra tsy azo tsapain-tanana. Aleloia! Ary ny fahenina dia nampidina ny taon-doviany tamin'ny Eofrata ony lehibe, dia ritra ny ranony hanamboarana ny lalan'ireny mpanjaka avy any amin'ny fiposahana-masoandro, dia ritra ny rano. Hisy haitany be tsisy ohatr'izany, ritra ny rano. Hum. Dia nahita fa indreo nisy fanahy maloto telo tahaka ny sahona avy tamin'ny vavan'ilay dragona, tamin'ny vavan'ilay bibidia ary tamin'ny vavan'ilay mpaminany sandoka. Hum. Sy ny sisa sy ny sisa. Nandeha izany ireny. Fa izao, ny fahafito, io ilay andiany fahafito. Ary rehefa ilay anjely fahafito no tonga, io ny andrasana sisa. Rehefa tonga ny anjely fahafito, dia mampidina tao an-doviany teny amin'ny rivotra, efa feo mahery sisa. Ary izao, rehefa nidina teo an-doviany ny rivotra, teo amin'ny rivotra, dia nivoaka avy ao amin'ny tempoly ny seza fiandrianana, teo amin'ny seza fiandrianana ny teny nanao hoe, Vita! Iza no eo amin'ny seza fiandrianana? Iza no eo amin'ny tempoly? Jesosy ilay Mpisoronabe. Jesosy ilay mbola mivavaka ho antsika amin'izao fotoana izao, eo amin'ny tempoly, manao fanatitra ho antsika. Hoe, Andriamanitra ô, mamindrà fo amin'ny rado Ianao an. Fa ohatry ny naloto fo kely izy, ohatry ny voatsindrona kely izy ohatra tamin'ny tenin'olona, ohatra izany, na hoe mamindrà fo amin'ny, tsy haiko avy iza no tokony hamindrana fo eto, na amin'ny zavatra izay tsy nety nataontsika, mivavaka ho antsika ange Jesosy rehefa avy eo e, izany akory tsy midika hoe ndao hanota isika satria misy mivavaka ho antsika, fa amin'izany fotoana izany misy olona mibebaka, tonga dia Jesosy eo amin'ny, eo amin'ny efitra masina indrindra, mifona eo amin'Andriamanitra ho an'iny olona iny, mitondra sorona, Andriamanitra ô, nibebaka Rabernard, ohatra, misy Rabernard zany ohatra hoe mpamaky trano, an, fa amin'izao fotoana izao Rabernard ohatra zany tena maheno an'ity toriteny ity dia miteny hoe, tena Andriamanitra ô, mifona Rabernard, manolo-teny Rabernard, fa za miteny vaovao mahafaly amin'i Rabernard, mbola azo raisina izany, satria aiza, Jesosy mbola aiza, mbola ao amin'io, mbola misorona, mbola manao asa fisoronana, fa amin'ny fotoana Mampidina ny loviany amin'izay io anjely fahafito io, eo amin'izay, vita hozy Jesosy ilay vita, tsisy intsony ny asa fisoronana, hidina ny tempoly. Tahaka ny ahoana moa ry havana ny tao ny fahorian'ny olona taloha raha misy mpisorona ao amin'ny tempoly hanaterany fanatitra noho ny fahotana, fa tsy ao iny tsy ao iny tamin'izany, tsy ao ny mpisorona handoro ny fanatitra, tsy voavela heloka ange izany ny dikan'izany e, fa amin'izany fotoana izany. Tsisy anjely mitondra ny fibebahanao intsony. Jesosy efa tsy eo intsony. Midy. Closed. Midy. Tsisy intsony amin'izany fotoana izany. Fibebahana azonao efa vita hozy Jesosy. Za tsy te hahita an'izany hoe adinontsika no nifona ka ho avy izany fotoana izany dia hoe tsika hiteny hoe za Jesosy a, aiza nenaha? Za mbola hivavaka. Fa za te hiteny aminao androany. Raha hamboatra an'izany ianao dia androany izany amboarina. Tsy ange ry havana malala le teny noteneniko teo any amin'ny Amosa toko fahefatra ange misy an'io teny hoe Amosa toko fahefatra andininy faha-12. Toy izao ny ataoko ry Israely, satria hanao izany aminao aho, dia miomàna hihaona amin'ny Andriamanitrao ry Israely. Miomàna. Fa tsika rehetra rehetra samy hiomana. Ndao hiomana, fa tsika tsy maintsy hihaona amin'Andriamanitra. Rehefa hiseho anatrehan'Andriamanitra izany tsika, tantara izany an, tsy mora izany an. Hianjaanja eo anatrehan'Andriamanitra isika. Amboary, mbola manam-potoana ianao hanamboarana an'izany, zao. Tsy rahampitso, fa manomboka eto. Fa tsy izay tompon'ny ampitso isika rehetra rehetra ry havana. Fa raha tonga androany alina Jesosy, mba tahaka an'ilay jiolahy ianao. Androany ianao mibebaka, androany ianao dia voavonjy. Aleloia! Tsy mba mahafinaritra anao ve ry havana izany hoe amin'izany fotoana izany, any amin'ny Apokalypsy, toko fahafito. Ahoana izany any Apokalypsy toko fahafito andininy faha-17? Tsisy ranomaso intsony. Haleloia. Fa ny Zanak'ondry izay eo afovoan'ny seza fiandrianana no mpiandry azy ka hitondra azy eny amin'ny loharanon'ny ranon'aina, ary hofafan'Andriamanitra ny ranomaso rehetra amin'ny masony. Izay no teneniko anao, ianao nitomany teto, sahirana ianao teto, mandalo ady ianao eto, mitomany foana ianao. Raiso Jesosy fa tsy hitomany intsony aloha ianao raha izay. Fa ny fotoana nitomanianao raha eto amin'ity tany ity mety betsaka noho ny fotoana nifalianao. Fa tsy olana anefa izany. Hozy hoe ranomaso hozy izy, hozy izy ry, hozy izy Jakoba ry havana rehefa nanontanian'i Farao hoe, nanao ahoana ny andronao? Ranomaso no betsaka hozy Jakoba ry havana malala. Nefa Jakoba ary mpanan-karena lavitra noho isika. Ranomaso sy fijaliana no betsaka tamin'ny ainako hozy izy. Fa zao, i Jakoba any an-danitra izy zao. Fafana amin'izay ny ranomaso rehetra. Tsisy ranomaso intsony ry havana malala. Apokalypsy toko Apokalypsy toko faha-21, andininy fahefatra. Ary hofafany ny ranomaso rehetra amin'ny masony, dia tsy hisy fahafatesana intsony, ary tsy hisy alahelo intsony, na fitarainana, na fanaintainana, fa efa lasa ny zavatra taloha. Tsy hisy intsony ny fanaintainanao, tsy hisy intsony io rehetrarehetra mampalahelo anao, ranomaso, fijaliana, fi, tsy hisy entina am-bavaka izany intsony amin'izany. Tsy mba maha, ma, ma, mampangetaheta anao ve izany ry havana? Ny ahy zany ry havana ny namaranako azy dia izao an. Ilay nisy teny anankiray tena nampitomany anah tao anatin'iny tenin'Andriamanitra iny dia ny momba an'i Davida. Davida moa dia mahakasika ny foko foana. Fa Davida ry havana an, tena marina ny hoe nisy fotoana Davida tsy nahare hafanana intsony. Mpanjaka voalohany toko voalohany. Vakitsika ange izay e. Mpanjaka voalohany toko voalohany andininy voalohany. Ny nihodinan'i Adonia sy ny nanosorana an'i Solomona mpanjaka. Fa tsy momba an'izay ny jerentsika fa andininy voalohany. Ary Davida mpanjaka dia efa zokiolona sady nandroso fahanterana, ary norakofany lamba izy, fa tsy nety nafana. Tsy nety nafana intsony ny vatan'i Davida ry havana. Mangatsiaka na andro le été be ireny ary izany. Tsy ange rehefa antitra, izany no mahatonga antsika rehefa mandeha ianao, rehefa mahita na mafana be dia mahita ny antitra manao akanjo be foana, hey ho aiza? Te haka pancho aho eh! Ny andro mafana be, maka pancho miaraka amin'ilay akanjo hatraty col roulé n'inona. Satria ny antitra tsy mahatsiaro tsy mahatsiaro hafanana intsony, fa Davida tsy nahatsiaro hafanana intsony ny vatany. Fa zao, ny vatany izany, aleloia, fa ny fony an, Rehefa nanafatra an zao ny olona matao hoe mafana fo na dia efa tsy tsy mafana intsony ara maranako azy. Any amin'ny Mpanjaka voalohany an, toko faharoa, andininy voalohany, ny hafatra nataon'i Davida tamin'i Solomona talohan'ny nahafatesany, zao mba hafatry ny olona atao hoe tsy misy hatsiaka intsony, tsy ma tsy mahazo hafanana intsony ny vatany, fa misy zavatra mbola mafana ao, ny fony mbola mafana tahaka an'i Elia. Andininy voalohany, Mpanjaka voalohany toko faharoa andininy voalohany. Ary rehefa tomotra ny andro hahafatesan'i Davida dia nandidy an'i Salomo Solomona zanany lahy izy, ka nanao hoe, Izaho efa handeha any amin'ny lalan-kalehan'ny tany rehetra, Koa mahereza ianao, ary misehoa lehilahy. Ary tandremo izay asain'i Jehovah Andriamanitrao tandremana, andehananao amin'ny lalàny, amin'ny lalany. Hitandremanao ny lalàny sy ny didiny sy ny fitsipiny ary ny teny vavolombelony, araka ny voasoratra ao amin'ny lalàn'i Mosesy, mba hataonao lavorary avokoa izay rehetra ataonao sy izay rehetra alehanao. Mba hahatanterahan'i Jehovah rehetra izay teny nolazainy ahy hoe, Raha ny taranakao handeha sy hitandrina hitandrina alehany sy handeha eo anatrehako amin'ny fahamarinana, amin'ny fony rehetra sy amin'ny fananany rehetra, dia tsy ho diso zanakalahy eo amin'ny seza fiandrianan'ny Israely ianao. Ry havana malala, Aleloia. Any andininy fahafolo moa, 11. Andininy fahafolo, Ary Davida dia lasa nodimandry tany amin'ny razany, dia nalevina tao an-tanànan'i Davida. Ary ny andro nanjakan'i Davida tamin'i Davida tamin'ny Israely dia 40 taona, tao Hebroma Hebrona nanjakany fito taona, ary tao Jerosalema nanjakany 33 taona. Ry havana malala, za mino, mety misy fotoana tratran'ny hatsiaka ny vatantsika. Mahatonga hatsiaka amin'ny vatantsika daholo ny ady lalovantsika. Ny mety tsy fisiana, ny fizahan-toetra, ny ady ara-panahy, sy ny sisa sy ny sisa, ny fiainana eto amin'ity izao tontolo izao ity, misy fotoana mampangatsiaka ny fiainantsika ireny, mampangatsiaka ny tenantsika ireny, misy fotoana ohatran'ny tsy mety mahazo hafanana isika. Fa izao, angataho amin'Andriamanitra mba ho arovana ny fonao, ny fonao hahafahana foana ny fitiavana an'Andriamanitra. Dia mahereza, mety lasa nihoatra kely ny toritenintsika androany, fa tsy maninona, faly aho nizaranao an'izany tenin'Andriamanitra izany, ka ary miteny anao manao hoe, miomàna, fa tsy ho ela dia ho avy Jesosy an! Atsaharo ny fihazakazahanao amin'ity izao tontolo izao ity ka hanadinoanao an'Andriamanitra. Fa andao tsika hikatsaka ny mandrakizay an! Dia mahereza ianao dia faly be anjaranao an'izany tenin'Andriamanitra izany dia matoky sy mino aho fa samy nahery daholo tsika. Ho any an-danitra isika, mahereza tsika tsirairay avy an! Haleloia! Amen. Haleloia. Mahagaga, mahonena loatra ny zava-mitranga miseho. Marobe, tafahoatra, reo olona miantso hoe vonjeo. Mitaraina, matahotra mafy sao harary. Sao dia ho faty tsy fantany mantsy, na ho ela na ho haingana, tsy maintsy ho tonga ilay daty. Mahagaga, mahonena loatra ny zava-mitranga miseho. Marobe, tafahoatra. Ireo olona miantso hoe vonjeo, mitaraina, matahotra mafy sao harary, sao dia ho faty tsy fantany mantsy, na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho tonga ilay daty. Tsy ho ela intsony ilay fotoana, hifaran'izao rehetra izao, miomàna sy miambena foana. Tsy maintsy ho tsaraina izao sy ianao fa nanovana ihany ny tany Miserana miherina ihany Mbola tsy tara fa veriko indray Omano ny mandrakizay. Mahagaga sy mampalahelo marobe ireo misafidy ny helo. Mahavariana f'ilay paradisa tsy vidiana nefa tsy rarahina. Voalaza fa ny olona ny ambarany any dia mpandoka tena sy miavonam-po ratsy fanahy manompo vola sy harena. Tsy ho ela intsony ilay fotoana hifaran'izao rehetra izao. Miomàna sy miambina foana. Tsy maintsy ho tsaraina sy ianao Fandalovana ihany ny tany Miserana miherina ihany Mbola tsy tara fa veriko indray Omano ny mandrakizay Tsy ho ela intsony ilay fotoana Ho potika izao rehetra izao Miomàna sy miambena foana Tsy ho maintsy ho tsarainy sao sy anao. Izaho sy anao fandalovana ihany ny tany. Miserana miherina ihany. Mbola tsy tara fa veriko indray. Omano ny mandrakizay. Mbola tsy tara fa veriko foana. Tsy. Arahantsika vavaka izany ry havana malala. Ndao tsika tena hiteny hoe Jesosy an. Ataovy mahay manomana ny mandrakizay zay fa za tahotra ny olona hitomany amin'ny fijaliana ao aoriana kely ao an. Aleo ny olona ry havana lazainy ny mety aminy dia aleo izy haniratsira. Fa ianao an, manan-javatra atao hafa ankoatra ny faniratsirana. Ndao tsika hiandrandra an'Andriamanitra. Ndao tsika hiandrandra ny andron'Andriamanitra. Ndao tsika tena hiandrandra an'i Jesosy ry havana malala. Fa tena mila miandrandra an'i Jesosy tsika. Fotoana izao, haleloia. Fotoana izao ry havana, hiandry rovintsika. Tsika hiandry an'i Jesosy an. Mivonona sady tsika amin'ilay ranomasom-pifaliana be mihitsy. Raha mbola eto an-tany ianao mbola afaka mitomany aloha ianao amin'izany. Vao miakatra tsika tsisy ranomaso intsony. Fa amin'izany fotoana izany tsy maintsy hisy fihetseham-po tsika. Na tsika hifankahita hiara-hiakatra izany ary hoe ah. Reo daholo ny rahalahy sy anabaviko, haleloia. Tsy maintsy ho latsaka kely ihany aloha ny ranomaso. Ahita azy ny maso rehetra. Masonao koa ahita an'izany. Fa ny mason'ny mpaniratsira koa ahita an'izany. Na ny maty efa ny maty aza fa naniratsira azy ahita an'izany. Ary na nanompo azy fa maty fa ahita azy. Haleloia. Sokatra daholo ny maso amin'izany. Fa ny masontsika ry havana hendrandra, hamirapiratra ny masontsika amin'izany fotoana izany. Dia hihetsika ny fontsika hoe, he, io ilay Jesosy niresahantsika eo hatramin'izay. Firy taona tsika izay niteny an'io anarana Jesosy io ry havana? Firy taona tsika izay mivavaka dia miteny ny anaran'izy io, dia mieritreritra an'izy io. Tsy fantatritsika mihitsy hoe ohatry ny ahoana izany. Amin'izany fotoana izany ho hitantsika. Haleloia. Masontsika mahita an'izany efa famonjena ho antsika fa tsy fandringanana. Jesosy ho avy hitondra zavatra roa eny an-tanany, satro-boninahitra ny iray ary sabatra ny iray. Sabatra mendrika antsika. Tsika manompo an'Andriamanitra. Satro-boninahitra ny andrasantsika ry havana malala. Ianao aza matahotra an'izany farandro izany ianao. Amboary ny mandrakizay anao. Fa tsy tokony ianao ny olona hatahotra an'izany hoe ah za matahotra an'izany fiavian'i Jesosy izany. Miomàna ianao. Tsika mihitsy ary niteny hoe Maranatha, tongava haingana Jesosy a. Tongava haingana Jesosy a. Efa mitady tsy ho vitanay intsony eto amin'ity tany ity. Tsy mahafinaritra anay intsony eto amin'ity tany ity. Fa te hahita ny fiainana mandrakizay mahafinaritra izay. Mivavaka tsika amin'izao fotoana izao dia miteny anao hoe Jesosy a. Za Jesosy te ho any an-danitra. Tena hoe za Jesosy tsy te ho taraiky eto aho. Za Jesosy tsy naniratsira anao ary tsy haniratsira anao mandrakizay. Fa za Jesosy tena hanompo anao aho. Vavaka isika amin'izao fotoana izao. Jesosy aho misaotra anao zay. Misaotra ny amin'ny toriteny androany. Misaotra ny amin'ny teninao ny fandaharanao. Na dia toriteny efa renay ary ireny dia ianao niteny fa mahasoa anay ny teny averina Jesosy a. Dia tahio izay Jesosy izay rehetra rehetra ireto Jesosy a. Tena Mba hijery an'izany hiandrandra an'izany andro izany, na maty izay na velona Jesosy an, dia hijery anao amin'ny fifaliana izay amin'izany. Dia hihaona tsika Jesosy an, hihaona, hihaona ihany, haleloia. Hihaona ihany. Fotoana efa ela fa hihaona ihany. Misaotra Jesosy, misaotra sahady Jesosy an. Fantatro Jesosy an, fa tia anay Ianao. Ary fantatro fa Ianao mitahiry an'ireto rehetrarehetra ireto, ireto mpanomponao rehetrarehetra ireto, hitahiry anay tsirairay avy Ianao. Dia samy hahita an'izany voninahitrao izany. Samy hahita an'izany voninahitrao izany. Hahita an'ilay hazavana lehibe. Haleloia. Any amin'ny vazan-tany efatra. Hatrany amin'ny faravodilanitra ary haheno an'izany anjomara mafy faneno izany ny sofinay ary hovaino anatin'ny handray mipi-maso izay. Izany ny fanirianay Jesosy a. Jesosy raha tonga eto a, ilainay ihany ny valim-bavaka. Ilainay ihany izany hoe tahinao. Ilainay mihitsy nge Jesosy izany hoe izay arovanao e, izay tahinao, izay ampandresenao. Fa ny tena tianay Jesosy dia ny hahita Anao, tena ny hahita Anao, hiaina mandrakizay, hiara-hitsara Aminao an'ireto mpaniratsira Anao ireto Jesosy, izany no fanirianay. Tehirizo ny tsirairay avy, mety misy olona eto Jesosy a, vao manomboka mihazakazaka, mety misy eto efa nihazakazaka an-taonany maro, fa ny angatahako Aminao dia izao hoe, tahio izay tsirairay avy ireto avy any fihazakazahana io tahaka an'i Paoly, mba ho azonay ilay satroboninahitra izay omen'ny mpitsara marina, dia Ianao izany Jesosy a. Dia tsy Tsy ho latsaka an-dalana izay tsirairay avy. Mamindrà fo amin'ny mpaniratsira ianao. Na iza na iza maniratsira. Amin'izao fotoana izao tsy mbola betsaka ny mpaniratsira anao. Fa fantatro fa ny antony mbola tsy hahatongavanao dia mbola miala nenina ho an'ny tsirairay avy ianao. Dia vangio ny tsirairay avy. Vangio satria. Tsy ho avy hiantso ny marina ianao fa ny mpanota mba hibebaka Jesosy a. Jesosy mangataka aminao androany hoe ialao nenina Jesosy a. Ialao nenina Jesosy a. Ireo mpaniratsira anao ireo. Zay tsy tezitra amin'izy ireo fa zay na zay ary nasianao nivavaka ho an'izy ireo Jesosy. Dia ho tahinao anie izay tsirairay avy. Voninahitra dia ho Anao. Betsaka ny tsy voalazanay teto Jesosy fa fantatro fa misy fanoloran-tena any anatinay any ary izany indrindra no isaorako Anao satria matoky aho fa mandray fanoloran-tena be dia be indray Ianao eto amin'ity androany ity an. Dia misaotra Jesosy. Dera ny haja sy ny saotra sy voninahitra ho Anao ary ny devoly satana dia faritra ao amin'ny ranao tsy afaka hitsaingoka na dia litera iray tamin'izay nafafy teto aza tamin'ity androany ity. Misaotra Jesosy an. Haleloia. Amen. Tahin'ny Tompo Rahalahy Tojo hivavaka ho an'ny firenena. Ah, afaka miteny Rahalahy Tojo an. Andao ampidirintsika anabavintsika Felina Rakoto a, raha afaka miteny azafady mba hivavaka ho an'ny firenena. Tahin'ny Tompo Pasitera, tahin'ny Tompo tsika rehetra. Dia misaotra Jesosy a, ny amin'ny teny izay nampitondrain'ny mpanomponao teo satria teny mampieritreritra sy teny mampahery anay indray Jesosy a. Ny angatahanay aminao dia tehirizo izany teny izany mba aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra ao anatin'ny tsirairay avy Jesosy a! Ary tena hoe hahakasika fon'olona maro hanasitrana izay reradreraka ara-panahy. Dia misaotra noho ny amin'ny mpanomponao Jesosy nampitondraina an'izany teny izany Ka dia mangataka aminao izay mba mbola mangataka famindram-po sy famelan-keloka aminao Jesosy amin'izao alina izao aho. Mba azonay mitondra am-bavaka ny firenenay ankehitriny. Izany firenenay izany Jesosy dia entinay ao aminao mba azona mba hahazo famelan-keloka avy aminao Jesosy ho an'ny mpiray tanindrazana aminay. Mifona aminao aho Jesosy ny. Azafady a. Mifona aminao aho Jesosy ny amin'ireo fahotana sy izay mahatezitra mafy Anao ka anehoan'izao zava-miseho amin'ny firenena izao. Fantatray Tompo fa tsy mendrika tokoa izahay satria mbola tia tena, mbola mialona ny namanay, mbola manambaka madinika ary indrindra indrindra Jesosy a, mirehareha amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Feno fankahalana ny fon'ny tsirairay avy Jesosy amin'izao fotoana izao ary feno faharatsiana. Mangataka izahay Tompo ô mba ho diovina ao amin'ny ranasoa. Vonjeo Tompo ny Malagasy rehetra ary sitrano ny taninay. Mibebaka eto anatrehanao izahay noho ny ditranay Jesosy malala ô. Tsy maloto loatra ny ao anatinay ao. Nefa tsy vitanay ny hanova ny fon'ny olona tsirairay avy Jesosy a! Ka vangio ny Fanahy Masinao ny olona rehetra satria Ianao irery ihany no afaka hanadio ny tsirairay avy sy hamindra fo an'ny tsirairay avy. Tsy misy olona mahajoro irery eo anatrehan'izao fiainana izao Andriamanitra ô, ary tsy misy olona mahavita ny tenany, ka faingàna Jesosy a, fa miandry Anao izahay, ary vonona hanaiky izay rehetra tianao atao aminay. Na dia mahantra sy mijaly ary izahay Jesosy dia aoka ny sitraponao irery ihany no tanteraka fa tsy ny anay. Tompo ô mitalaho aminao mba avereno ao am-pon'ny Malagasy ny fitiavana, ilay fitiava-namana, ilay fitiavan-tanindrazana fa izany no tena banga ao anatinay. Azafady. Ka tsy ahafahanay manampy ny vahoakanay. Andriamanitra ô, anjiro ny tananao hanala ny asan'i Satana eto amin'ny firenenay. Ary tantaro izay hiverina ao aminao ka hanasoa ny taninay sy ny mpiara-belona aminay Ianao Jesosy a. Dia misaotra Anao izay Tompo ô raha nomenao izao fotoana izao aho nafanaina nanandratra izany vavaka izany ary matoky aho Tompo fa hamaly vavaka anay Ianao. Dia raha hisaraka eto izay amin'izao alina izao Jesosy malala ô dia ny fanahinay a dia Dia atobia ny anjelinao hanodidina hiambina anay tsirairay avy any an-tokantrano any ary hanome anay torimaso mamy Jesosy a! Dia hamoha anay indray ary tonga ny maraina vaovao a! Mba hahazoanay midera sy mankalaza ary mamehy voninahitra ny anaranao. Mankasitraka ry Rainay tsara indrindra ô! Aleloia! Amen. Aleloia! Misaotra betsaka ny anabavy Felina Rakoto tsika ato anatin'izay a. Vavaka ho an'ny firenena izay. Dia faly koa niaraka taminareo teto androany, mino aho fa voarainareo ny hafatra, dia matoky sy mino aho fa hiezaka daholo tsika an! Andao tsika hanao ezaka hahita an'i Jesosy, maty antoka tsika raha nihazakazaka ohatr'izao an, nefa tsy ho any an-danitra. Dia samy hitahian'Andriamanitra daholo tsika, mifarana eto ny fandaharantsika, nefa ny fandaharantsika no tapitra fa ny fiarahantsika tsy tapitra raha ohatra ianao miditra ao amin'ny site web an'ny Aky Radio, www.andramokaizao.com, dia afaka miditra ao ianao an, dia mahita ianao an ny. Fandaharantsika, andro aman'alina, fito andro anatin'ny fito andro, 24 anatin'ny 24 ora, dia mandeha foana ny Aky Radio ary misy toriteny isaky ny adiny telo, amin'ny iray, amin'ny efatra, amin'ny fito, amin'ny folo maraina misy toriteny an, dia rahampitso amin'ny folo maraina mandeha ao izao fandaharantsika izao, raha taratara ianao vao tafiditra teto, dia mbola misy toriteny hafa indray amin'ny iray, amin'ny efatra, amin'ny fito, amin'ny folo alina, valo ny total an'izay, dia nefa koa tsika mbola misy toriteny eto amin'ny sivy an, raha mbola tsy tonga eny amin'ny roa alina Jesosy, sivy izay, nefa koa mandritra ny tontolo andro an. Dia mbola mizara toriteny hafa aminareo koa zany, raha kely indrindra zany folo ny toriteny henonao rehefa miaraka aminay ianao isan'andro. Dia ao anatin'izany rahampitso aza adino an, rahampitso amin'ny 7 ora hariva dia tonga eto mampionona miaraka amintsika ao anatin'ny fandaharana Misandrata. Dia tonga eto indray aho amin'ny sivy an, manao an'izao fandaharana izao. Dia rahampitso misy farany ny fandaharana dia amin'ny lahady indray satria amin'ny sabata ho avy izao an, dia fotoam-bavaka tontolon'ny andro no iarahantsika. Ka samia tahian'Andriamanitra. Mbola manentana ihany raha misy azonao atao amin'ny fikambanantsika Gamaliela izay hanohanantsika ny sahirana any Madagasikara araka ny tenin'ny olona teo hoe mba ampio ny mahantra. Tena manampy ny mahantra isika ary izao izao zavatra ataontsika izao tsy fitadiavam-bola indray mantsy misy olona mieritreritra ah hitady vola ireo. Ie, ny vola izay alaina amintsika, izany hoe izay voafointsika izany dia angonintsika dia alefantsika any Madagasikara hanampiantsika ny sahirana. Ho antsika izay mety tsy mahafantatra ny fisian'izany dia afaka mijery ao anatin'ny compte-ko nareo an, na ao amin'ny andramoka izao page an, dia hitanao fa efa nisy zava-bitantsika, ho lava moa raha ho tantaraina foana izany isan'andro an, fa nanohana mpianatra tsika, nanome sakafo tsika, nanome akanjo mafana, nanome fitaovam-pianarana, dia mbola hanao izay azontsika atao indray koa tsika amin'io taona vaovao io an. Dia raha misy azon'ny tananao atao an, dia aza misalasala mandefa MP amiko an, dia atoro anao na handefa vola any Madagasikara anao na eto Frantsa, aty Eropa na avy any aiza misy anao an, dia azo atao izany, tsy ho an'ny fandaharana fa ho an'ny sahirana. Samia tahin'Andriamanitra rahampitso-tsika mihaona dia ho tahin'Andriamanitra daholo, misaotra anao naharitra hatramin'ny farany, naharitra hatramin'ny farany an, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany an, Haleloia, Amen. Haleloia.